mivavaka isika sy Andriamanitra ry zanaka ary fanahy-masonao. Misaotra anao izay manome voninahitra anao noho ny fitiavan-dehibe izay ataonao tsy tapaka eo amin'ny fiainanay. Na dia tao anatin'ny tsy fahasalamana ary izahay dia nomenao hery sy tanjaka ary fahasalamana izay tamin'ity alahady marana ity. Ka tonga eto amin'izao tempolinao masina izao. Na dia tao anatin'ny fahasarotana maro samihafa ary izahay dia namoaka anay tamin'ny fitahiana mahakaitrika ianao. Misaotra noho ny fahasoavan-dehibe izay nataonao teo amin'ny fiainana tsirairay avy ireto. Misaotra noho ny fitarian'ny fainanao masina ka tsy nahatafahatra mandray tany amin'izay tokantrano misy anay fa notao aminao ka voataona resinao izay tompo ka tonga eto amin'izao tempolinao masina izao amin'izao alahady marana izao. Mangasitraka satria noho ny fitiavanao izay nasehonao tao amin'i Jesosy Kristy no nahatoy izao anay. Dia Jesosy Kristy ilay maty nisolo vonanay teo ambony hazo fijaliana tonga hamonjy anay. Misaotra Tompo fa tsy ny herinay na ny tanjakay no nahatoy izao anay fa mbola ny famitramponao sy ny fitiavanao anay manokana. Mangasitraka indrindra ry Andriamanitra ry anay eo. Ko ankehitriny ary izahay manatanteraka izao fanompom-pivavahanay izao dia mahatsapa izay Tompo fa andray hery, andray fitahiana avy aminao amin'ny alalan'ny fampianarana izay hoentin'ny mpanomponao. Ampanginy Tompo ny feo rehetra izay tsy avy aminao. Aza velanankery na hanam-pahefana eto amin'izao toerana izao ny herin'ilay ratsy. Tsy hanankery, tsy hanam-pahefana aminay eto izany Tompo. Dia vangio ny fonony tsirairay avy. Aoka ianao no hitoetra ao am-poniny tsirairay avy mba ahatsiarovany fa tonga hampahery azy ianao, hanome azy fanavaozana indray. Dia aorenao aty anatinay ny finoanay sy ny fanantenanay fa manatrika anay feno eto ianao. Omeo anay ny fifaliana amin'ny fanomponanao izay ho tanterahana eto. Dia mino izay Tompo fa ho voninahitra ao irery izay rehetra ataonay eto ary hitombo finoana izahay ary hiava ao hatrany noho ny fiasan'ny fainanao masina amin'ny alalan'ny teninao izay omenao anay. Dia mino izay Tompo fa eo ambany fanatrehanao fanahy masina irery izay rehetra atao eto. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay Andriamanitra velona no anaovana izany vavaka izany. Amen. Hipetraka ny fiangonana. Izao tsika dia tonga amin'ny fampianarana atao amin'ny mpiasan'ny fahasalamana. Ary manonona ny fiadanan'ny Tompo amintsika tsirairay avy. Miarabanareo izahay sy olo tena mipiasa amin'ny fahasalamana amin'ny ity alahady maraina iaonantsika ity. Vavaka isika. Misaotranao izay Tompo noho ny fitiavanao, famindraponao. Mbola nomenao izao fotoana izao ahafahanay manolotra indray ny fampianarana hikarakara ny amin'ny fahasalamanay. Dia mangataka ilay fanahy masinao ara-pahiranay tsirairay avy. Amin'ny anaranao Jesosy no angatana izany. Amen. Ny fiainantsika ry havana dia mandalo ady avokoa. Tsisy afaka hiteny angambantsika hoe mandeha ho azy ny fiainako fa tsisy ninona hatrehako. Fa raha izao fiainana izay ianantsika izao
dia raha-malala fa azakazaka rotoroto lava tsisy izay tsy miaina ao anatin'izany angambany ho ny teny frantsay hoe course à la montre dia maika daholo ny zavatra rehetra maika fo ianao maika mikarakara sakafo mianatra ny ankizy maika fandehananao rehetrarehetra maika daholo ary rehefa manao zavatra raha dia maika toy izany koa na hatramin'ny sakafo ara dia manao ny instantané mandrakariva satria maika izany fiainantsika ao anatin'ny ady izany famaikana sy rotoroto lava izany a izany a antsoina hoe miaina ao anatin'ny stress tsika hiresaka n'izany stress izany tsika ary teny efa voalaza tsika matetitetika izany hoe fatran'ny stress a noho ny stress dia ohatran'izao ka ndentsika andinga izany hoe ahoana moa izany stress izany inona ny atao hoe stress a inona ny vokatra izany a ary inona ny fisorohana dia inona ny zavatra ataontsika manoloana izany inona ary ny atao hoe stress dia stress a dia vokatra le hoady izany ohatrany hoe misy stimulus misy zavatra manaitra izany amin'ny titenantsika olombelona ity eo amin'ny fiainantsika dia ady le nitenenina teo fa ahoana ny fomba hamaliny ilay vatantsika n'izay zavatra mandalo amintsika izay dia io le hoe stress izany hoe manahoana mifandraisantsika azy zakatsika ve le izy sa tsy zaka sa inona ny vokatra izany a eo amin'ny fiainantsika ny manampahaizana iray moa na dokotera iray dia niteny mihitsy fa ny fototry ny aretina rehetra mpahazony olombelona dia avy amin'io stress io avokoa dia hiaran'io izany a amaolona fiainantsika na saina na vatana na ara-aina izany hoe ara-fifandraisana izany na ara-panahy ihany koa dia hiaran'izany daholo vatana moa dia mazava tsara fa hiainantsika rehetra ny aretina izay mahazo antsika io fa ny saiko fotsiny hoe resaka alergia zao a dia mety vokatry ny stress areti-kibo dia hiara-malala moa amin'izao fa be da be ny manao spasmophilie any a vokatry ny stress avokoa ny ara-tsaina moa dia be da be misy fikorotanan-tsaina lasa kizitina ianao lasa tsy mahay a mandanjalanja ny fiainanao dia ny ara-pifandraisana moa dia hiatrekan'izany tokoa na fifandraisanao amin'ny tenanao io fifandraisanao amin'ny hafa ary indrindra raha fifandraisanao amin'Andriamanitra ny ara-panahy moa dia tarika mety hoe akriviana ary mety ny hafarana aza efara amin'ny depression a tsy fahaizanao tsony lanjalanja ny fiainanao hoe inona ny tokony atao batra fito ara ny tsara ho fantatritsika amezantsika an'izay hoe voalohany a mila fantatra hoe inona ny atao hoe stress a faharoa inona ny fiantraikan'izany izay efa nolazaintsika vatana saina aina ary dia efa fantatsika fa miova fomba fijery a miova fomba fiaina miova izay anton'izay dia tokony hoe mahay misadapta ny zava-misy izany tsika fa efatra dia fandraisantsika fandraisana telo hoe fifandraisana voalohany indrindra fifandraisanao amin'ny tenanao a fifandraisanao amin'ny hafa ary fifandraisanao amin'Andriamanitra dia ny fahadimy a dia mila fantatritsika rehetra fa mahazo ny olona rehetra hatramin'ny zazakely a hatramin'ny antitra izany stress izany na hatramin'ny biby koa azy na hatramin'ny zava-maniry a dia mahazo izany avokoa ary misy fiantraikany an'izany daholo ny fahaenina dia mila fantatra hoe inona ny atao a fisorohana izany ahoana amin'ny fisorohana izany a dia izao manaiky ny zava-misy eo fiainanao ianao a ary sy tohananao fa io aloha ny misy a dia ekenao izay dia mianatra ianao a misadapta amin'izany zava-misy izany dia hainao no manavaka hoe inona ny possible inona ny azo atao a inona ny idéaly
Ny fahafito dia hoe inona ny ataonao manoloana zany stress zany. Raha azonao ialana dia ialao rehefa tsy azonao ialana dia mila hainao mandanjalanja zany. Misy ny remedy zany hoe ny fanasitranana n'izay zavatra resantsika rehetrarehetra izay amin'ny teny frantsay ilay izy kanefany resantsika ho tenena amin'ny teny gasy misy fanafohezan-teny dia alavaintsika izy rehefa avy eo dia ny hoe repose. Ny R de respiration, ny E exercice, ny P pensée positive, ny S silence ary ny E farany O sy ny alimentation. Izany hoe ny R de respiration fifohana rivotra lalina izay fanresahana manay teto tamin'ny taona teo aloha zany. Fahaizanao mitsoka ny rivotra io amin'ny orona mamoaka azy kelikely amin'ny vava mampiditra oksizena any amin'ny vatanao any amin'ny fo any amin'ny ati-doha dia ahafahanao sahady manana relâchement, ahafahanao misy oksizena any amin'ny ati-doha manala ny fanina, manala izay malaise rehetrarehetra. Ny E exercice teo moa dia fiasam-batana, ny fanatanjahantena. Ny P pensée positive izay fandraisantsika teo hoe mila mieritreritra zavatra pozitiva mandrakariva, mieritreritra miabo mandrakariva isika. Dia ny outil izany hoe ny fitaovana, inona ny anampinao amin'ny fiainanao ahafahanao mandresy izany. Mila namana ve ianao hitantarahanao ny zava-mahory anao, samy inona ny zavatra amenonao mibanga amin'ny fiainanao izay zavatra araka ny sitrapon'Andriamanitra zany. Ny S dia ny silence fahanginana. Io fahanginana io dia voalaza ao amin'ny Isaia 3:5-20 tapany farany dia hoe ao anatin'ny fahanginana no isiny ny herinareo. Ny farany moa dia efa voazava eto isan'andro ny rano, fisotroana rano, ny fampiasana ny rano amin'ny fidiovana ary ny sakafo ara-pahasalamana. Tenin'Andriamanitra entintsika mehezana izay rehetrarehetra izay dia ao amin'ny Obolana 7. Obolana 7 dia ny 9 ka hatramin'ny 9 dia amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe anaka aza manadio ny lalako fa aoka ny fonao hitandrina ny didiko, fa andro maro sy taona maro ela iainana ary fiadanana no anampiny ho anao. Aoka tsy andao anao ny famindram-po sy ny fahamarinana, afehezo ambozonao izany ary soraty amin'ny fonao tahaka ny amin'ny vato fisaka ka dia azo fity sy fahalalana tsara eo anatrehan'Andriamanitra sy ny olona ianao. Matoki an' Jehovah amin'ny fonao rehetra fa aza miankina amin'ny fahalalanao. Maneke azy amin'ny alehanao rehetra fa izy andamina ny lalanao. Teo an'Andriamanitra rery ny voninahitra vavaka isika. Misaotra Jesosy, misaotra fa tia anay ianao dia mikolokolo anay ary manoro anay izay lalana tokony diavinay sy izay tokony ataonay. Dia mampianatra anay ianao ny anaiky anao ny amin'izay alehanay rehetra fa ianao tokony andamina amin'ny fiainanay. Dia misaotra Jesosy, anao ny dera sy ny anja ary voninahitra mandrakizay. Amen. Ny hira fahaefatra amby 7:3 voalohany nataontsika dia tsangana ny vavaka sy hamaky ny tenin'Andriamanitra. Zao tsika dia tonga amin'ny fotoana andrenesantsika ny tenin'Andriamanitra. Izany dia ho hitantsika ao amin'ny Samuel voalohany 2
andininy faefatra ka hatramin'ny fahafolo. Samuela voalohany toko faharoa andininy faefatra ka hatramin'ny fahafolo. Ao amin'ny Matio, filazantsara araka Matio toko fahafito ambin'ny folo ny andininy faefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo. Matio toko fahafito ambin'ny folo andininy faefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo. Ary faranao amin'ny bokin'ny Apokalipsy toko fahatelo andininy faefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoa amby roapolo. Apokalipsy toko fahatelo andininy faefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoa amby roapolo. Miloha izany dia mbola ary hivavaka angataka ny fanamasina hitarika antsika amin'izany rehetra izany. Ary hivavaka isika. Mbola misy satranao izay ry Andriamanitra rainay tsara indrindra. Raha mbola nomenao indray izao fotoana izao ka afaka ny andreny teninao. Misatranao ny namezanao anay fo endry ka nanaiko ho tao aminao ho tonga eto an-tranonao amin'ny teny ity mba andre izany. Ary dia efa maro tokoa ny teninao izay efa renay teto Tompo. Ary dia fantatra ny sitrakao ary sitrakay ny antanteraka izany kanefa Tompo matetika dia tsy sitrakay no tanterakay. Ary dia misatranao ny amin'ny famindramponao aminay tamin'ny teny ity ka mbola namelanao anay andreny teninao. Ny teninao izay manasitranay amin'ny aretinay. Ny teninao dia haina ho anay ihany koa. Ary ny teninao manafaka anay amin'ny fahantrana. Ary dia meteza indray Tompo hiteny aminay ary mangataka ny fitarihan'ny fanahinao masina hitarika anay izay hamaky ny teninao. Ianao ny Tompo hiasa mahery eo am-pony sy ao anatin'izy ireo tsirairay avy ka izay ny mamaky izany homendriky ny voninahitra ao. Ary izay hanambarany teninao dia ianao Andriamanitra mihitsy ny fanahinao masina ianao hitarika azy hanendry ny lelany ahafahany manambara ianao araka ny sitraponao. Dia mitenena indray aminay Tompo fa ny teninao no mahavelona sy mety mahafaty anay ihany koa. Ary dia petraka feno peltanao ny fotoana io voninahitry ny anaranao irery ihany. Amen. Teny rehetra dia vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka ny tsipikany olo-mahery ary izay mila oreraka dia sikinina hery. Mikarama mofo ny voky ary mianina kosa ny noana. Ny momba miteraka fito ary mihamalemy kosa ny maro anaka. Jehova mahafaty sy mahavelona, izy mampidina ho any amin'ny fiaina tsy hita ary mampitsangana. Jehova no mampalahelo sy mampanankarena, izy no mampihatra sy mampisandritra. Izy no manangana ny malahelo ho afaka amin'ny vovoka ary manandratra ny mahantra hiala eo amin'ny zezika. Mba hampiara-mitoetra azy eo amin'ny mpanapaka ka hampandova azy ny sezam-boninahitra. Fahany Jehova ny andro ny tany ary izany no hametrahany izao ny tontolo izao. Ny tongotry ny olo-masina dia tandremana, fa ny ratsy fanahy kosa hampangininy any amin'ny maizina. Fa tsy amin'ny hery no andresen'ny olona. Ho torotoro izay miady amin'ny Jehova, any an-danitra izy no hampikorokorana hamely azy. Jehova hitsara ny vazan-tany ary izy hanome hery ny mpanjakany sy hanandratra ny tandroky ny voaosony. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa tonga teo amin'ny vahoaka izy ireo, nisy lehilahy anankiray nanaraka an'i Jesosy dia nandohalika teo anatrehany ka nanao hoe, Tompoko, mamindrafo amin'ny zanako lahy, fa marary ny andro be izy ka mahantra tokoa, ka matetika izy no menjera ao amin'ny afo ary matetika ao amin'ny rano. Ary nitondra azy tamin'ny mpianatra aho fa tsy nahay nahasitrana azy izy. Ary Jesosy namalika nanao hoe, ry taranaka tsy mino sady efa nivadika, mandra-pahovena no toerako aminareo, mandra-pahoviana no andeferako aminareo. Ento aty amiko izy. Ary niteny azy mafy Jesosy dia nivoaka taminy dia mini.
ka sitrana ilay zazalahy tamin'izay ory izay. Dia nakao amin'i Jesosy mangingina ny mpianatra ka nanao hoe, nahoana izay tsy navoaka azy? Ary hoy Jesosy taminy, noho ny fahakelezan'ny finoanareo ihany. Fa lazaiko aminareo marina tokoa, raha manana finoana ohatra ny voatsinampy iray azy ianareo, ka hiteny amin'io tendrombohitra io hoe, mifindra ery, dia hifindra izy, ary tsy hisy tsy ho hainareo atao. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy, ary sorato amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Laodikia, izao no lazainy amen, dia ilay vavolombelona mahatoky sy marina, izay niandohany izao zavatra noharian'Andriamanitra izao. Fantatro ny asanao fa tsy mangatsiaka na mafana ianao. Aleo mangatsiaka na ho mafana ianao. Fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsiaka, dia efa aloky ny vavako ianao. Fa hoy ianao, manan-karena sy efa niary fananana be aho, ka tsy manan-java mahory. Kanjo tsy fantatrao fa ianao no ilay ory sy mahantra, sy malahelo, sy jamba ary mitanjaka. Dia manory hevitra anao aho, hividy amiko volamena voadio tamin'ny afo, mba hanan-karena ianao ary fitafiana fotsy ho tafianao, mba tsy hisehony enatrao noho ny fitanjana, ary odi-maso ahosotrao ny masonao mba hahiratanao. Izay rehetra tiako no anariko sy faiziko, koa dia mazotoa ianao ka mibeba. Indro efa mitsangana eo am-baravaranao ka mandondona. Raha misy mihaino feoko ka mamono varavarana, dia hiditra ao aminy aho ka hiara-sakafo aminy ary izy amiko. Izay maresy dia avelako hiara-mipetraka amiko eo ambony seza fiandrianako. Dia tahaka ny nandreseko kosa sy niarahako nipetraka amin'ny raiko eo ambony seza fiandrianana. Izay manan-tsofina aoka izy hiaino izay lazainy fanahy amin'ny fiangonana. Ray masonao, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny telinao ny fahamarinana. Amen. Andeha antsika hanao ny rafasivy amin'ny fitopolo amin'ny zato, andiny voalohany sy ny fahatelo. Petraka ianareo ry havana malala, mbola miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo ary manonona ny fiadanan'ny tompo ho amin'ny mpianakavy ny finoana. Vavaka sika. Androany tompo dia fotoana fanomezana aminao, fanomezana amin'ny vahoakanao, fa hiara-mivavaka izay ary hiara-mianatra, mpiorona ny finoana, hiatran'ny fahalalana, tontolo misy anay ary hiambina manoloana izany zava-misy manodidina ny fiainanay izany. Mpianarina eto ny amin'ny franc-maçon ty marainty tompo mpianarona izany izay ary mahay-miaro tena, miambo tena ary ianao no hiambina anay amin'izay totoanay.
tenena Jehovah fa miaino izay mpanomponao mianaran' Jesoa amen. Ariavana malala iango eo amin'ny perikupa ihantsika na izany aza Samuela voalohany toko faharoa misy andininy tsoratra masina anankiray manaitra ao amin'ny andininy fahafito dia raha antsika mamaky zany amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy tompontsika ny andininy fahafito no ahitantsika n'izany soratra masina zany. Rehefa mahita ianao dia miara-mamaky amiko ny tenin'Andriamanitra manao hoe ny anaran'i Jesoa, Jehovah no mampalahelo sy mampamanankarena, izy no mampietry sy mampisandratra. Amen. Io teny io no azo lazaina hoe fanalahidy ny zavatra ho resahantsika izao. Ny franc-maçon izany no ianarantsika androany. Franc-maçon moa ny laza azy, samy mety daholo amin'ny gramera frantsay na sarahana franc dia misy trait d'union dia maçon na franc-maçon avy dia mitambatra, samy mety ireo. Fa ny antony lehibe izay mahatonga ny franc-maçon misy dia ny resaka arena, vola sy fahefana. Dia mantoa Dimson Jona mpitandrina izay nanolotra ny boky nosoratako mikasika ny franc-maçon, io azavaiko aminareo androany ity, dia nanao an'izay teny fanoloran'izay ka anisan'ny nosoratany eo ny hoe ny fitiavam-bola sy fahefana no mahatonga ny olona miazakazaka mankany amin'izany, mankany amin'ireny fikambanana ireny. Ary tsy izany ihany fa hatramin'ireo antsoina hoe fivavahana inko izay karazana sekta. Voangana nan'ireo olona nanazava tamiko an'izao ary asa rehefa mba nandreny io fanazavana io nareo. Ary rehefa namarinina dia marina izany fanazavana izany. Dia mahatonga ny olona sasany hony mandehandeha any amin'ireny karazana sekta any anaty saliny ireny dia any no tena misy ny mpanao bizina. Any no atao ny manakalo tomobila, any no vidiana rehefa dia olona pastera koa nanazavako an'io dia mandeha rehefa zavatra tsy hitana ozy izy tsy hita tsony. Izay mahatonga ny olona miazakazaka makany amin'ny SN, MRE sy ny rehetra dia misy bizina any amin'ireny toeran'ireny. Inona moa tsy fampitsarana fa ilazana fotsiny hoe fivavahana ve ny mahamaika sa ny azo arena ny mahamaika. Fa linitsika ny amin'ity resaka franc-maçon ity. Ny franc-maçon ry havana dia zavatra anankiray manaitra sady mivery nombenombieny eo amin'ny ambavan'ny olona maro ilay izy. Ary eto ampanangatanana kely atsangano hoe ny tanana izay efa nandre fotsiny hoe franc-maçon, hoe franc-maçon hono atsangano ny tanana. Toratoboko tany fianaratsoa nanao conférence mikasika an'izy ity dia saika tsy hampianatra satria asiana nanangatanana ny olona dia eo amin'ny 20 ihany nanangatanana atao anaty fiangonana ngeda be. Fa ny conférence any hariva moa no teny hoe amanjatony satria misy mpianatra maro eny amin'ny faratonga ambony mpampianatra nanatrika teo dia manjatony zareo mahalala hoe franc-maçon ka satria tsika mahalala satria resahana mandrakarivo zany resaka franc-maçon zany. Ary rehefa misy krizy eto amin'ny firenentsika dia resahana zany franc-maçon zany, aty am-piangonana resahana zany resaka franc-maçon zany. Dia misy zavatra manaitra ka reny zavatra manaitra reny no nahatonga satria matotsika amin'ny resaka franc-maçon tsy dia tena any amin'ny resaka hoe ahoana ny fiantraikan'ny franc-maçon amin'ny ekonomia, ahoana ny fiantraikany amin'ny politika, tsy izay ny tena mahamaika atsika fa hoe ahoana ny fiantraikany zany franc-maçon ery zany amin'ny fivavahana misy atsika. Dia izay no nanoratako an'ity boky ity, mivavaka amin'izy zany franc-maçon, hoe alalan'ny olona hoe mety tokoa ve sa tsy mety, hoe tokony andehanana ve zany sa tsy tokony andehanana raha sendra azo ny fakapana ho amin'izany. Fa
ty zany ny ary zay mihitsy ny lohatenyity fampianarana toko ty mivavaka amin'izy amin'ny framason. Ny faharoa zany a tsy maintsy resakantsika dia hoe malino io resaka framason io. Malino io a misy zavatra anankiroa ihany resahako mivoaka amin'le slide etsembonina izy fa zavatra anankiroa ihany resahako anatin'ireo zavatra maromaro roa. Ny anankiray dia nabe resaka io aloha, tena nabe resaka ny olona io a, dia ny fandronam-bolotra aza moa hoe itsy framason, itsy tsy izy, etsetraetsetraetsetra. Fa tena nanaitra antsika tamin'ny 2012 2014 dia nanapa-kevitra ny FJGM tao amin'ny synode lehibe. Synode lehibe no fahefana faratampony a, dia tao amin'ny FJGM nanapa-kevitra tsika FJGM hoe tsy miara-miasa amin'ny framason ny FJGM. Dia nijanona teo ilay fanapa-kevitra teboka famaranana. Katolika efa ela be ny nanao an'izany fanapa-kevitra zany a. Tatsika eo amin'le slide eo any zany. Tatsika eo amin'le ery amin'ny projection ery zany a. Ny havana hafa moa dia efa nahita zavatra manahirana tamin'ireny. Nisy namana ary mbola velona zany namana zany a, namana minisitra tamin'ny fotoanandro izay noteren'ny sasany a hoe tsy maintsy manao ary tsy aleo lazaina mihitsy zany. Noteren'ny sasany hoe tsy maintsy manao framason raha te hitazona ny seza maministra azy. Namana moa dia nanontany izy paster ahoana ny atao hoe miala tao rehefa ohatra ka tereny ianao miala dia niala tao amin'izany gouvernement zany tamin'izany a ty namanty. Ka tsy any loatra fa le hoe itsika nanapa-kevitra fa tsy miara-miasa amin'ny framasontsika point. Dia nanontany ny synode tamin'izany satria nisy famelabelarana mikasika ny framason tao fa maninona fa inona moa le framason inona marina izy io. Tsy ampy zany ny teny hoe tsy miara-miasa amin'ny framason ianao fa tena misy zavatra tokony ho fantatra ao amin'ity resaka framasonerie ity. Eo amin'ny zay zany idirantsika amin'ilay lafi ny fahatelo zany. Ahoana moa no tantaran'ity framason ity sy ny fombany. Ny framason dia fikambanan'ny prahalahy nanao asa mitovy eo amin'n'atsoina hoe fanorenana tempoly sy reny trano be mezinezina any ampitan-dranomasina mbola misy nareo mpandeha any ampitany mahita an'ireny trano be reny dia efa tamin'ny taonjato lasa hely reny. Dia reny zany no nikambana ny maçon sy ny architecte tamin'ny fotoanandro niarana nangana an'ireny fikambanana ireny ka nantsoina hoe tamin'izany fotoan'izany tamin'ny taonjato atenatena dia nantsoina hoe bâtisseur médiévaux no anaran'ny framason. Mbola tsisy ninina fa dia mbola fikambanany olona zay mahay tao zavatra mikasika ny fanorena trano le antsoina hoe franc métier bâtisseur des édifices religieux et civils. Zay ihany aloha zany no fikambanana tamin'izay fotoan'izay. Fa taty aoriana ity fikambanana ity teo zany nanomboka le raha manga hitantsika amin'izao fotoan'izao io. Taty aoriana kely dia nivadika ho fikambanana hafa zany ity resaka framason ity ka nanjary fikambanana filozofika. Eto vadika le slide ato amiko ato. Nanjary fikambanana filozofika zany le izy ka tamin'io le sary hitanareo io zany mbola resaka hoe tamin'izay fotoan'izay dia framason opératif ny anarany. Zany hoe mbola le olona tena manao opération, fanaovana trano, fanaovana endri-trano, mari-trano, zany ihany zany no mbola nisy tamin'izay dia io sarisary moa nalaiko tamin'ny internet zay ahitantsika hoe fanaovan-trano tsotro zao fotsiny zany no nisy tamin'izay fotoan'izay zany hitantsika ao anatin'ilay projection etsy amin'ny rindrina zay. Fa tatoriana kely dia nanaika nyray olo-kafa ny framason. Olo-kafa zay tsy mahalala akory ny mikasika ny fanaovan-trano na ny fanorena-trano reny olona nitafiditra tany amin'ny framason reny natsoina hoe accepté. Hainao an'izany ngamba nareo nandray hoe accepté ka reny olona reny natao hoe accepté reny. Dia izany toe-javatra zany no nivadika nakaty amin'ny antsoina hoe framason spéculative. Zany hoe nanjary ny spéculative dia hoe filozofika. Nanjary fikambanana miresaka filozofia sy fivavahana. Ilay framason zay teknisianina ny andohany dia lasa nivadika anakany rehefa nitsangana misy ny antsoina hoe grand loge tany Londres tamin'ny 719 no nitsangana dia tafatsangana zany ilay framason zay hitantsika amin'izao endriny zay efa henontsika sy fantatsika amin'izao fotoan'izao zany. Amin'le framason spéculative ity zany dia manjary lasa nisy fombafomba natao
ohatra hoe rehefa makany anatin'ny fivorianany framason dia manao tablier tahak'izao hitantsika amin'ny sary zao tablier zareo a dia misy karazana famantarana reny tablier reny moa dia miovaova zany arakaraka ny gradiny olona mety menamena izy ndraindray mety mangamanga mety fotsifotsy mavomavo etsetraetsetra arakaraka ny grady dia manjary nanana tepoly ny framason taloha izy dia mpanorona tepoly mpanao le édifice religieux fa nanjara nanana tepoly izy a hitantsika eo amin'ny ilany eo zany a lay sarina tepoly a zay ivavahan'ny framason zavatra somary maizimaizina tahak'izao moa izy a ary hitantsika aorina kely hoe inona tena dikan'ireny zavatra reny misy anarana anankitelo zay tsy azo sarahana mihitsy amin'ny framason fa horesantsika izay avy eo fa inona moa nantsona hoe framason spéculative zany hoe le framason hitantsika amin'izao fotoan'izao zany voalohany zany dia hoe niova ho foto-kevitra filozofika ny fomba nitondrana ny fikamanana zay ny voalohany zay maha spéculative azy zany hoe filozofika azy ny faharoa dia nisy fomba sy finoana na rahan'ny mpikambana rehetra anjara nisy fomba sy finoana zany tao anatin'io a tsy nisy an'izay tany aloha fa teknika nyresahana ary nyresahana an'andriamanitra tokoa saingy tsy resaka finoana hoe filozofia fa finoana fotsiny hoe andriamanitra mahame talenta dia miasa amin'ny tanany ny olona fa nanjara lasa nisy fomba zany sy finoana tao ary ny fomba sy finoana zay arahan'ny framason dia fehezin'ilay antsoina hoe REA io dia hoe rite écossais ancien et accepté zany ny dikany rite écossais ancien accepté et accepté satria écossais moa no ny andohanyity resaka framasonika ity ao anatin'ny tantarany sy ny fombany a dia voalohany zany a ny tantarany moa dia hoe niforona ny grand loge tany Londres zay reniny framason rehetra manerana zao tontolo zao io grand loge ao Londres io miresantsika hoe inona hoe zany loge zany karazana fiangonana ihany zany dia niova tanteraka zany tamin'ny 1717 hoe tena foto-kevitra filozofika nitondrana ny fikamanana ary dia miroso tamin'izao endrika tsy fantatra zao a tsy fantatra satria misy secret be deabe ao anatin'ny framason fa miezaka ihany moa ny olona mahafantatra azy a dia hita ihany izy misy anarana anankitelo a zay tsy misaraka mihitsy amin'ny framason ary tony fantatsika kristianina ihany zany tsy ataoko hoe mampalahelo moa fa tany am-boalohany a dia paster angeny namorona ty framason ty e paster ny nanorona amin'ny framason dia ny mpitandrina anankiray antsoina hoe ary zay ny nalaza indrindra James Anderson ozy izy ny anglisy James Anderson sy ilay fizisianina malaza Isaac Newton zay fantatsika zany amin'ny matematika hoe formule Newton sy ny rehetra na ny fizika moa ny tena marina koa fizisianina moa rangaty fa tsy matematisianina akory James Anderson zany sy ilay fizisianina malaza antsoina hoe Isaac Newton no tena namorona azy ho amin'izao endriny zao ary ny olona nanoratra voalohan'ny lalam-panorenana lalàna fototry ny framason dia ilay pastera protestante réformé antsoina hoe Jean Théophile des Anguliers reto ny anaran'izy telo lahy reo a eny tsy dia tiana tsara endrika loatra aloha izy anina endry matahotahotra ny endriny Isaac Newton ry amin'ny sisiny indrindra dia somary mivandravandra lavalava volo dia eo ampovoany James Anderson ilay pastera écossais rangahy io écossais zany hoe anglisy rangahy io a ary ilay pastera antsoina hoe Théophile des Anguliers pastera protestante ihany koa ity rangahy ty ary frantsay zay zany a reo ny anarana zay zany tantaran'ity resaka framason ity fa inona ny zavatra tsara ho fantatsika manaraka zany tsara ihany mantsy naresaka hoe misy loge ny loge inona moa ny antsoina hoe loge any amin'ity resaka framason ity ny loge a dia fikamanana fototra zay any amin'ny framason mitovitovy amin'izao fiangonana misy atsika zao mpikambanao amin'ny loge tsy latsaky ny fito ny mpanorona dia mety 700 mety 500 mety 100 mety 200 ny mpikambanao dia atele koa ny filazana azy tsy maintsy misy mpikambana fito ary manana ny antsoina hoe grade du maître zany hoe manana ny grade ny maître fito a zay vao afaka manorona loge anankiray ny loge tsirairay a dia eo ambany fitarihan'ny antsoina hoe vénérable maître
vénérable maître grady faefatra 4e degré eo amin'ny franc-maçon ny vénérable maître manana fivoriana ara-potoana ny franc-maçon tenu ny anaran'io fivoriana ara-potoana io tenu ny anaran'ilay fivoriana ara-potoana an zareo ary manana temple eto Antananarivo misy anankitelo eto Antananarivo fa ny malaza indrindra dia ny eny Avarabohatra ary mampiavaka ny temple franc-maçonnika rehetra dia zao ny franc-maçon dia tsy misy varavarakely fa varavarambe fidirana ihany miditra ao anatin'ny temple franc-maçonika ary zay mampieritreritra inona marina zareo reto dia latsika kely zay resaka loza zay satria zay fanazavana franc-maçon fotsiny ao amin'ny franc-maçon dia misy grady ny franc-maçon mandeha grady zany ao anatin'ny fomba mampanao ny franc-maçon ny fisiny grady na laharam-boninahitra ao amin'ny fikamanana laharam-boninahitra io taloha izy dia tsy hoe grady akory fa raha teo amin'ilay izy mbola opératif zany dia karazany hoe misy olona mianatra raha eo amin'ilay fanaovana trano sy fanaovana maritrano dia misy olona efa mahay fa ty dia lasa laharam-boninahitra mihitsy ka ao anatin'ilay antsoina hoe rite écossais ancien et accepté REAA dia reo zany misy hatrany amin'ny 33e degré zany hoe misy hatrany amin'ny fahatelo amby telopolo ny laharana fiamboniana ao anatin'izy ity dia zao de ozy nareo inona moa ny latsika ny mahalala zany zao no manahiranao amin'ny franc-maçon arakaraky ny akarana grady no ahalalana ny marina satria secret avokoa zavatra maro ao amin'ny franc-maçon arakaraky ny akaranao grady no ahalalana hoe inona ny marina ny olona zany vao manomboka aty amin'ilay hoe apprenti ny grady ny apprenti io premier grady mantsy zany hoe vao miditra tsy apprenti sorcier akory fa apprenti franc-maçon dia miditra io tsy mahalala velively ianao ny fantatry ilay antsoina hoe compagnon deuxième grady deuxième degré ary ianao raha compagnon deuxième degré ianao tsy ahalala velively ny fantatry ilay antsoina hoe maître dia tahaka zany hatrany amin'ilay antsoina hoe grand maître inspecteur général 33e degré zay ny ambony indrindra amin'ny grady franc-maçonika reo dia mahalala ny marina ary tena misy ty misy antsoina hoe livre noir salamina hoe bible franc-maçonika efa nahita any fandraso fa asehoko anareo fa amin'ny fotoana dia serinareo tsy olona mantsy vao nilaza tamiko hoe manana izy mahita izy dia efa hitako le izy dia misy an'izay bible franc-maçonika zay dia zay ny tena mahalala hoe zao zany ny tena atao ato amin'ity resaka franc-maçon ity ny vadi-pinoana ny franc-maçon maninona moa no miteny an'izany tsika zao mantsy tany amin'ny fiandohan'ny taonjato fafito amby folo tany na fahavalambin'ny folo dia mbola tsy nisy zany ilay nyresahana hoe franc-maçon spéculative dia mpino katolika ihany na protestante no niraisina tao anatin'ny franc-maçon ary anisan'ny anankiray zay fepetra tsy maintsy napetraka tamin'izany fotoana zany na dia efa voasoratra azy lay REAA io zany hoe lay lalam-panorenan'ny Ray Anderson zareo le paster reo nanoratra azy dia izao tsy maintsy olona mahatoky amin'ny fiangonana dia ny fiangonana masina katolika le fiangonana masina katolika resahana eto tsy le katolika ekara akory fa le hoe ny fiangonana eran-tany tsy maintsy olona ny fiangonana zany zay vao azo niraisina tany anaty franc-maçon fa rehefa nitonga ny tenatena ny taonjato fahavalambin'ny folo sy fahasivambin'ny folo dia niova amin'izay ny fahamaritana ny finoana an'Andriamanitra ny antony dia tsotra rehefa nanomboka nyroborobo ny franc-maçon dia niady amin'izay tsy ny fankahazo ny hoe inona marina moa na iza marina moa na antsoina hoe Andriamanitra dia andao rangatsy tsy antsoina hoe Jehova na antsoina hoe Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra antsony fa andao antsoina hoe grand architecte de l'univers io anarana io tamin'ny voalohany dia anarana ny lazana ihany an'Andriamanitra rainy Jesosy Kristy ranomanitra ny baiboly fa tatoriana zany dia hoe alao mihitsy asolon'io mihitsy ny anaran'Andriamanitra hosoloana mihitsy ka atao hoe gadoloa ny anaran'Andriamanitra dia iombona antsika rehetra zay filazana hoe gadoloa zay ny anaran'Andriamanitra dia natao grand architecte de l'univers zany ny anaran'Andriamanitra nanomboka teo dia toy ny soratra masina moa zay tiako ho hitantsika eny anelan'elan'le fampianarana ny hoe
eny tsisy homenatra zay rehetra miandry anao vakio hoe zay mivadika foana no menatra ampafantarony lalanao a Jehovah ampianaro ny sitrakao a tario amin'ny fahamarinanao a ka ampianaro fa ianao no Andriamanitra ny famonjena ianao no andrasako mandritry ny andro ny tena kristianina tsy miandry Andriamanitra hafa tompoko ary tsy mivadika amin'Andriamanitra fa manana n'Andriamanitra mandrakariva dia eo zany tsika ny manontany hoe lasa tokom-pivavahana ary ve ty framason ty za zany miteny amintsika ampahatsorana ary ampahamarinana hoe tena sekta ny framason tena tokom-pivavahana ny framason voalohany ny mahasekta azy dia zao manana olona mpivavaka aminy izy manana Andriamanitra tondrona izy ary indrindra manana tepoly izy reny ny sarina tepoly framasonika io le lazaiko hoe io zao mivaravarambe io a ao ambadika io tsisy varavarakely akory ary raha misy varavarakely ary sahala amin'ny any Frantsa zao io ny andalambe ny Paris eny ny inona izy ty ny foben'ny framason a dia any anatiny any ny temple any hoe any anatiny ireny ny temple salle zay obscure sahala amin'ity le hitantsika eto amin'ny ilany eto ty maizina efitrano maizina le izy a dia maizinao zany dia tahaka zao tsy fantatra hoe izareo ny endrik'ireo olonareo sahala amin'izao sanatria zany ataontsika hoe tahaka zao fiangonantsika zao dia tapenana daholo ny varavarakely a dia maizina ato a dia jiro sisa ny ampiretina atao mitsilopilopy ato dia asa moa zay ataon'ny zareo anatin'ny maizinao iny aloha dia tsy fantatro ary tsy nantaniko fa mbola ho resantsika say manana ny fombany ity resaka framason ity ary ny fomba ny framason tena hitantsika fa mifanindry amin'ny fombatsika kristianina io tsy mifakazo amin'ny fombatsika kristianina raha misy olona hafa zany miditra framason a dia reny olona mbola ivelan'ny framason tsika zao zany raha tsy framason ianao dia profanina ny fiantsony atsika sahala hoe jentilisa ny fiantsony atsika zany tsika miteny ny olona tsy mivavaka jentilisa profanina ny fiantsony atsika dikany hoe teny hoe profanina dia hoe tsy masiny tsika olona tsy masiny tsika dia le rehefa hiditra ao a ka manaiky ny olonao hiditra framason ianao jerevy tsara fa ny fidirana framason sarotra be tsy mora ny miditra framason fa amin'ilay antsondra hoe par cooptation ihany no fidirana framason zany hoe raha arivotsika ireto mipiara mivavaka eto a raha misy olona anankiray zany a zay hiditra ao anatin'ity loze misy atsika ity dia entina eo amintsika hoe ianina maniry hiditra ato amintsika na hoe entina miditra eto amintsika izy raha misy anankiray fotsiny amintsika ireto tsy manaiky dia tsy azo raisinao le olona zay le hoe par cooptation avy amin'ny teny hoe coopérative sy ny rehetra zany hoe miaraka manaiky ny rehetra tsy majorité tsy mandeha majoritaire fa miara manaiky ny rehetra fa raisina framason ianao par cooptation sarotra be ny miditra framason ary ny framason dia milaza an'izany hoe tsy mora miditra framason fa mora ozy izy ny mivoaka samy teny hoe sady tsy mora ny miditra no tsy mora ny miala framason samy sarotra daholo reo a ary manahirana mantsy dia zao ny olona anankiray zay miditra ho framason inisie framason dia fehezina lamba ny mason'ilay olona sedraina amin'ny tany sy ny rivotra sy ny afo izy zany hoe misy afo arehitra dia mandingana eo izy misy rivotra mitsoka dia mamakivaky an'iny izy zany hoe lizy a symbolika geste symbolika ataona anaty temple rehefa misy olona ho raisinao framason zany vaovao a dia misy an'izay geste symbolika zay manao gant izy manao tablier izy tapenana amin'ny masony mandalo amin'ny rano izy mandalo afo ao anatin'le temple ihany zany misy zany rehetra zany fa izao ny olona anankiray miditra framason dia zao everina fa efa maty amin'ny mahaprofanina azy izy everina fa maty amin'ny mahaprofanina azy izy ary mitsangana ho framason dia misy an'ilay fitenitsika nareo skoty akany dao le tanany skoty ato skoty rehetra misy an'ilay hoe tily hatrany hatrany dia manao ny vonina hoe tily mandrakizay ny tily dia hoe tily hatrany hatrany vonina tily mandrakizay koa tsika ka ny framason anankiray zany dia hoe maty ianao profanina velona ianao framason zay dikan'le hoe manao fomba ny anaty temple dia mitovy mihitsy zany amin'le fomba vahana kristianina eo amin'ny batisa io ny batisa mantsy dia hoe miara-maty amin'ny kristy ianao dia miara-mitsangana miaraka amin'ny kristy maty impiry ny olona maty impiry ny olona ndre mandeha any ka raha maty ho an'ny kristy tsika maty ho antsika kristy ary tsika niara-maty tamin'ny kristy tsy afaka hiara-maty amin'ny andriamanitra ny framason tsika na igadoloa andriamanitra ny framason no zany tsy mety mihitsy amintsika ary zay no mahatonga ny hevitsika malaza hoe tsy miara-miasa amin'ny framason tsika azakazaka kely tsika fa mandeha fotoana tsika
eo arinan'io zany tsika de misy soratra masina indray io vakio kely ny soratra masina eo indray ary manao hoe ary tsy misy maty ho an'ny tenany fa raha velona sika de velona ho an'ny tompo raha maty sika de maty ho an'ny tompo de vakitsika le toeny koa am'izany na velona na maty sika de an'ny tompo ihany fa izany nahafatezan'i Kristy sy nahavelomany ray ho tompo ny maty sy ny velona izy Romanina 14:7-9 ho anao kristianina de efa lasa ny tompo ny fiainanao ka tsy azo angalarina omena ny framason izay mitaky ny hafatesanao symbolika indray amin'ny maha izy azanao ary ho velona framason viditra framason zany de zay mihitsy maty ianao ary velona framason ianao manaraka an'io zany de ny hoe ny framason ary eo manomboka manahirana amin'ny framason secret masonika no resantsika manaraka an'io azo lazaina tsy ambana fa io resaka secret io no tena maha izy azy ny framason secret avokoa ny zavatra rehetra ao anatin'ny framason io no miantoka ny tanjaka ny framason io ny maha framason azy io a io resaka secret inona moa zany hoe secret zany reto avy nataon'ny framason secret ity rangaha anankiray ntsony hoe gipio ity zay framason fahiny a 3 degré ny gradiny za moa de nanana tombony kely satria zao ny zavatra hitako eritreritra foana ny namaky eny satria ity zavatra nataontsika ity boky ity na ity fampianarana ity a tsy resaka tombatombana fa ny ezahana nampiasaina mihitsy ary na ny boky framason a na ny sita ny framason daholo no tena nampiasaiko a jerena karohana hoe inona ny tena ataony reto framason reto igipio a de nilaza hoe izy de framason taloha de hoy ny framason any frantsa no miteny azy hoe mety tsy framason rangaha io fa nisy an'ilay hoe fuitina dossier framasonika nandritra ny atany amin'ny roa volana tany zay a nivoaka de niezaka nikaroka atao amin'ny internet a de nivoaka tao a tatitra anankiray mikasika ny framason fanapaha-kevitra nataon'ny framason a ampitaina amin'ny framason anankiray any Belzika any a de misy ny anarany gipio fa tsy teo rangaha io fa niera le rangaha io a tsy teo ary eo zany nitely aza kely any ko fa ty mety sofatrareo ty raha teo ao amin'ny framason tsy misy an'izany hoe miala framason tsy misy an'izany fa ny ampiteny ampiasaina amin'ny framason de mise en veille apatorina ny maha framason zay nahatonga an'ilay candidat anankiray tamin'ny présidentielle ny teny hoe efa nahajanojany napahtoritoriana kely iny aloha satria ny framason tsy misy hoe za hiala tsy misy an'izany eo fa ao zany de hoe mise en veille apatorina aloha inavy no ataony zareo secret misy nantsony hoe secret d'appartenance de misy ny teny tamiko vangana kely ary tsy miafina tsoy ngely framason fa izy miseho eo raha izany framason afaka miteny eny amin'ny tele hoe za framason fa raha ny namako ny framason tsy afaka miteny aho hoe namako ranona koa de framason miaraka amiko zay nantsona hoe secret d'appartenance ao amin'ny framason de misy nantsona hoe secret de travaux koa de zao mahagaga amin'ny framason amin'ny secret de travaux tsika zao rehefa ohatra ka mivorom-pievitra raha ohatra na miviro akatoko fandraisana fantantsika rehefa ny an-trano marina sa tsy marina hoe inona kay ny vorina tao manontany an'izany tsika ketra mba tsy manontany an'izany tsika manontany an'izany tsika de rehefa manontany an'izany tsika de milaza ny avaty hoe zao ny tao tapaka mo fa anao w tapaka mo fa tsangambato tapaka mo fa zao fa any amin'ny framason rehefa tsy manatrika eo ianao de secret de travaux zay natao teo ka tsy fantatra ao mandrakizay zay zavatra nataon'ny olona teo zay natsy hoe secret de travaux de misy koa ny antsony hoe serment masonika ny serment zany hoe ny fianianana atao tsy misy mahalala ny fianianana nataoko tamin'izany hiditra framason ny nataon'ny hafa koa tsy fantatro ny ataon'ny degré eo ny grade eo ambaniko tsy fantatro ny ataon'ny grade eo ambony ko tsy fantatro raha teo tak zany le izy dia zany ny antsona hoe serment secret ny serment masonika fa misy ny antsona hoe secret masonika mihitsy zay miorina amin'ny antsona hoe tradition ésotérique zavatra tsy fantatr'olona mitovy amin'ny hoe kabalistika tsy fantatr'olona fa tsy izy tenany ihany zany hoe ny fomba mampanao any amin'ny framason ianao tenanao ihany ny malala hoe zao ny natao tamiko zao ny nataoko zao ny hevitro zao ny fiatsika nataoko tao fa tsisy mahalala izany rehetra zany tsy ambaratelo avokoa reo famantarana rehetra ao amin'ny framason ny symbole sy ny signe framasonika dia secret avokoa tsy misy afaka manazava aminao a hoe inona io ohatra hoe lazaiko aminao zao ohatra hoe raha ity lay atao amin'ny sisiny ity misy compas et cœur ty
misy ekerasy compa eo misy ekerasy compa eo amin'le sisiny eo dia misy hoe grand z raha mbola vao miditra franc-maçon ianao mety ary zao no lazain'ny franc-maçon hoe géométrie ny dikan'izay eo rehefa miakatra grady ianao dia gadoloha ny dikan'io efa miakatra ihany ianao dia misy zavatra hafa dikan'io koa rehefa anyrinany ny maso tokana hitantsika eo amin'ny franc-maçon le hoe le maso ny horus ny filazanan'io na hoe maso ny hoja zany ny filazanan'io le maso io le maso hitantsika tany amin'ireny le tadidinareo nisan'ireny dola be sy tsy haiko inona le kikisan'ireny dia misy maso tokana eo amin'le karta io dia andriamanitra egyptianina io andriamanitra ny fahefana andriamanitra ny fanjakana egyptianina ary misy an'io maso koa amin'ny vola dolara ny $1 zany ny $1 zany ny $1 dia misy an'io maso dia ity ny poinne zany hoe fifandraisan-tanana franc-maçonnique tany hoe mifaidona kely io franc-maçonnique io miampy ohatr'izao fotsiny miampy an'ity fotsiny mitsakana kely ianao katekista franc-maçonnique zao ny azy dona kely ndraintsika manao zany io koa moa ny rano tsy tetezindona indray dia misy antony karazana kita antony misy hoe pentagramme moa zany hitantsika eo zao le 10 rantsana misy koa ny hecto fa misy pentagramme zany izay symbole ny symbole n'andriamanitra ihany koa eo amin'ny jios io dia hoe étoile de David fa amin'izareo franc-maçon io dia milaza ny andriamanitra antsoina hoe set io zay lazainy ny baiboly ny bibla satanika fa milaza any losifera na ny devoly izany set zany dia inona no lazaintsika misolatra masina zay rehetra manao ratsy dia mankala ny mazava sady tsy manatona ny mazava fandrao hita miariary ny asany zay manao ny marina kosa dia manatona ny mazava baso eo ny asany fatao amin'andriamanitra zany mazava zany io matoa misy ny secret misy zavatra tsy mazava ao matoa atao any anaty maizina daolo ny zavatra rehetra misy zavatra tsy mazava ao anatin'izany rehetra zany ny signe symbole moa dia efa nilazaiko teo zay tsy hiverenantsika intsony zany mikasika amin'ny ziny azo fantarina zany avy amin'ny signe sy ny symbole franc-maçonnique hoe iza no andriamanitra ivavahany zalareo ary zavavy reo satria misy ny antsoina hoe lose féminine eto amintsika misy an'io tsika misy any lose féminine io dia idingantsika kely ny sled faraiky amin'ny roapolo iny faharoa amby roapolo tsika izao ny andriamanitra ny franc-maçon zany le resantsika eto hoe dia ity ilay horus mason'io ilany zany mason'io maso ilan'ny horus ity dia ny lohany dia ilay voromahery antsoina hoe falcon lohany falcon ny anarany voromahery fa ny tapany ambany dia olona ihany dieu égyptien zany io zay mampiseho ny fahefana ary andriamanitry ny fahazavana ihany koa mahatonga azy hoe mason'ilany ihany no mipotra tsy loha izy hoe vorona akory fa ny angano egyptiana dia milaza hoe niady tamin'ny set izy seta zay avany ihany ka nasorony io ny masony anankiray mipotsirony io ny masony anankiray dia maso ilany sisany zay zany le tantara egyptiana mikasika an'ireny inona no ambaran'ny franc-maçon momba an'andriamanitra za ry havana dia niezaka mihitsy tsy nijery bokina kristianina hoe ahoana ozy izy ny kristianina momba an'andriamanitra ny franc-maçon fa nijery hoe aiza inona ny lazainy zareo zao no ambarana igadoloha dia tsy andriamanitra kristianina lay grand architecte de l'univers nresahany tary aloha zay nasolo ny anaran'andriamanitra dia lazainy mazava fa tsy andriamanitra ny kristianina io na ny slamo na ny jiosy ary raha tsy teny efa tsy reo fivavahana miorina amin'ny fanambarantena n'andriamanitra zany hoe religion révélé tsy fanalavitra atsika ihany koa anefa io izy ny franc-maçon ka hijanona ao andriamanitra tsy fantatra andriamanitra io andriamanitra izy ampy zay fotsiny ny franc-maçon tsy misy fanazavana koatr'izay tsy andriamanitra ny baiboly io tsy andriamanitra ny kristianina io tsy andriamanitra ny slamo tsy andriamanitra ny jiosy io andriamanitra fotsiny tsotro zao io zay ny fanazavan'ny franc-maçon hoe iza moa zany andriamanitra ivavahan'izy ireo zany ary atao mivandikatitra tsika manazava misimisy kokoa an'izany nahoana moa no milazan'izany ny franc-maçon lazan'izany izy satria efa hatramin'ny elany tsy nitovy hevitra ny franc-maçon rehetra hoe iza marina moa no andriamanitra
ka nisy fotikevitra anankiray nyombonan'ny framason dia hoe ndao ataontsika hoe andriamanitra zay arak'izay everan'ny olona azy io ka ny ity fotikevitra ity moa tsy ny hoe deisma isma zany hoe manondro an'andriamanitra saingy andriamanitra tsy ambaran'ny boky naiza naiza tsy ambaran'ny fivavahana naiza naiza zany andriamanitra zany dia karazana ateisme déguisé zany hoe karazana tsy finoanan'andriamanitra ihany saingy afenina ao ambadika le hoe teisme izy ity de rehefa antaninao ny framason hoe iza marina moa n'andriamanitra ivavahanareo ivavahana zany framason zany ny tena framason fa tsy le framason kely aty ambany tsy mahalala nininina fa le olona efa manana grady ambonimbony a dia rehefa antaninao izy dia zao ny teniny hoe zay ekeniny rehetra ho andriamanitra zay ekeniny tsirairay ho andriamanitra zay la tsona hoe relativisme amin'ny framason dia relatif azavady relatifa izany andriamanitra zany zany hoe samy mana ny heviny olona ary tokony acceptena daholo ny hevitry ny olona raha miteny zany ianao hoe nitrondro ny ano andriamanitro zay no gadolohako dia manaiky ny olona rehefa miteny ianao hoe nivoaino andriamanitra dia manaiky ny olona zay la tsony hoe relativisme framasonika zay zany le an'ny framason ka tsy misy andriamanitra tena tompona kory ao anatin'izy io zay ny mahatonga ny framason indrindra fa ny eropa andrefana am'izao tsika miteny zao a mandroso be ny ateisme satria misy an'ity relativisme ity a dia miazakazaka be a amin'ny frantsa am'izao fotoana zao a ny olona tsy mino an'andriamanitra dia mahatratra 4 isanjato c'est 54% io statistique officielle ny fanjakana frantsay io fa tsy itsika kory namorona an'izany iza marina zany a no gadoloha ivavahan'ireo i gadoloha dia hoe le grand architecte de l'univers zay no iantsona azy i gadoloha zany no ivavahan'ny framason iza marina moa igadoloha iza moa igadoloha dia misy soratra manifinify kely moa eo anatiny eo a dia misy teny frantsay ila izy a zay tsy vakitsika aloha loatra ny amaky azy tsipriany fa milaza fotsiny tsika hoe i gadoloha dia andriamanitra zay inona ny voasoratra am'le soratra kely eo tsy mety azozay nakala izy andriamanitra mpizaran'ny mazava no antsony hoe gadoloha izy a dia mpizaran'ny mazava somary maty le sledikato ry zanako malala isany tapelatanako ty vatery mamaky boky amantsy ry maty ty zay no ifilazany azy hoe i gadoloha dia tsy iza kory fa mpizara ny mazava ary ny framason zany hoe ny mpikambana rehetra ao anatin'ny framason dia zanaky ny mazava tsy hoe zanaky ny mazava fa tsy hoe jesosy kristy koa ny fahazavana zao tontolo zao a na hoe zanaky ny fahazavana fa zanaky ny fahazavana na hoe fils de lumière de la lumière azavady a zanaky ny fahazavana fa tsy zanaky mazava akory mifamadika kely fils de la lumière ny filazany a ny framason rehetra fa tsy zanaky ny mazava tahaka n'ilay mahazatra atsika akory zany hoe ny azy a tsy lay olona ny zava-dehibe tsy lay olona zay zanaky ny mazava ny zava-dehibe fa ilay fahazavana ny zava-dehibe a ao amin'ny framason ka eto ampamarana anazy a zany milaza hoe rehefa tena mamaky tsara ny zavatra lazain'ny framason anao mikambana am'le hoe ny deisme framasonika ny relativisme framasonika iza marina moa igadoloha voalohany a dia zao ny zavatra azo resahana igadoloha dia mpitondra fahazavana mpizara fahazavana zany ny filazan'ny framason azy zany ny filazan'ny framason azy izy dia mpizara fahazavana ary ny framason a rehefa makao amin'ny framason anao zay le hoe ésotérisme zay fahazavana avy ao anaty zavatra mivoaka avy any anaty a dia mpampita fahazavana raha atao hoe a zany ny gadoloha a zany gadoloha no sifra metsika azy a no équivalen'ny gadoloha dia c ny mpitondra fahazavana raha b ny framason dia framason be zany a mpampita hazavana dia c ihany ko satria miresaka fampitana hazavana daholo zany rehetra zany misy andriamanitra anankiray a andriamanitra moa filazana azy fa tsy andriamanitra izy akory miambo andriamanitra anankiray ao amin'ny soratra masina ahitana ny anarany a fa ny teny latina zay nantikana ny anarany lucifer dia avy amin'ny teny hoe lux mamirapiratra mazava zany nydikany teny hoe lux mamirapiratra mazava sy mitovy amin'izany rehetrarehetra zany ary zay mampalasa saina kely ritanareo rehefa mandeha amin'ireny boîte de nuit reny ianao a dia misy zavatra mipipika manjelanjelatra foana anatin'ireny kanefa dia ao anatin'ny maizinao
dia iny le oao a mikorotandrotana ao anaty maizinao le olona. Lucifera dia lux mazava, ary ny fere dia hoe porteur, zany hoe mpitondra azavana. I lucifera dia mpitondra azavana. Noho izany a lucifera ihany koa ataontsika hoe gadoloha dia mpitondra azavana. Lucifera d ataontsika hoe d lucifera dia mpitondra ihany koa azavana égale c. Raha a égale c, d égale c dia dikan'izany dia hoe a égale d zany. Izy moa zany gadoloha, i gadoloha zany dia tsy izy akory fa i lucifera ihany. Ary izy no andriamanitra ny framason rehetra. Tsy mandahany zany anke ny framason e, afa-tsy ny framason gasy mbola matahotra, fa tsy mandahany zany ny framason, fa tena andriamanitra ivavahandrareo a ity resaka lucifera ity. Misy zavatra tiako amarana anazy fa lava moa le slide a, fa ilazako azy fotsiny dia zao. Inona ny zavatra mila tandremana eto amintsika? Inona ny tena mahakasika atsika? Misy fikambanana vitsivitsy a zay hita eto amintsika, zay tena manana fifandraisana akaiky dia akaiky amin'ny framason. Fialabelariko eto anatin'ity boky ity moa zany. Ny anankiray amin'ireo dia ny église mormon. Église mormon dia tsy misy valaka mihitsy amin'ny framason. Ny fomba mampanao ny misy grady ao a, ary ny mpanorona ny église mormon antsoina hoe Joseph Smith, hoe Smith raha ohatra ka tiatsika, dia rangaha io dia framason 33e degré, zany hoe olona zay manana ny grady ambony ao amin'ny framason io. Noho izany dia ny tepolo framasonika rehetra, ny mormon rehetra dia saiky misy ny sinina framasonika daholo. Ohatra ty masotokany ity, rehefa mijery ianao any amin'ny mpitandranomasina any na mijery amin'ny sarany amin'ny internet ianao dia jerevy daholo fa misy sinina framasonika na pentagramme na ilay masotokana ireny. Raha izay. Faharoa, antsoina hoe église satanika. Ny église satanika any ampitandranomasina dia église institutionnée, zany hoe ara-dalàna. Eto amintsika dia efa misy fa mbola miafiny zareo. Mbola miafiny zareo tena misy ny église satanika eto amintsika. Ny nazy moa dia hoe zao nofotsika zao fafinaretany nofo zao no ahindrahindra, ary lucifera no afaka manome zany. Zany no toroteny ataon'ny église satanika. Ary ny tsy misy hafa amin'ny framason mihitsy. Atao anatin'ity boky keliko ity moa lasa nahita ao anatin'le slide hafa zay fa misy sary zay mampiseho an'izany hoe ny baiboly satanika. Ala amin'ity fa mety tsy tazanareo avy fa kely loatra moa izy. Eto zany baiboly dia misy pentagramme eto. Dia nefa ity koa ny sinina framasonika. Roa zay. Fahatelo dia ireo club de service eto amintsika sy maneran-tany dia manana fifandraisana lavitra anakaiky avokoa amin'ny framason. Raha tsy resaka tsika afa-tsy reto. Ny Rotary Club moa ny filazana azy dia marina tokoa aloha, fa tsy dia azo lazaina fotsiny tsotro zao ny hoe rehefa Rotary ianao dia ianao framason, rehefa soro optimiste ianao framason. Fa ny Rotary ara-tantara dia ny anankiray amin'ny mpanorona ny Rotary dia framason. Mazava iny reken'ny Rotary rehetra zany. Fa ny tena problema ny Rotary hatramin'ny voalohany dia zao, ry zareo dia nanana fifandraisana akaiky mihitsy tamin'ny framason ka nisy mihitsy ny antsoina hoe loge rotarien na hoe rotarian logie, zany ny filazany azy. Ka loge rotarien zay io kosa aloha manangalan'ny Rotary fepetra ihany tany amin'ny efa taonjato lasa tany hoe tsy mety kosa ny raha ohatra ka tsy mandray afa-tsy Rotary isika, fa loge framasonika dia raisinao ny framason. Sainga ary zany no antsoina hoe double appartenance. Mbola mitoy foana zany mandraky tiany androany, mbola misy foana ny double appartenance. Ary sita framasonika rehetra dia mbola miresaka foana hoe isika raha manana double appartenance azy sika dia zao ny fitondratena tokony atao amin'izany double appartenance zany. Ny Lions Club hatrany am-boalohany dia framason daholo no nanorina azy, na ny fondateur na ny premier président antsoina hoe Dr Woods, zany anaran'ny premier président ny Lions Club, dia izy koa dia framason. Noho izany dia hitantsika fa somary mifanakaikikaiky ny fomba mampanao, somary misy secret hafa ihany koa anatiny any dia mifanakaikikaiky ny fomba mampanao, ary ny famantarana zay hamantarana nyreny karazana club reny dia mitovitovy ihany amin'ny framason. Dia misy kosa ny aloha zay tsy tokony hoe dia avy dia manao dingan-dava fotsiny tsika, misy hoe grand L ohatra amin'ny Lions, dia misy milaza ny L lehibe amin'iny Lucifer fa
mety tsy marina zany amin'ny ny laionsa zay olona zay vonina anompo tokoa anao ny servisy ho an'ny hafa hikarakara ny fahitana satria zay ny tena nyrenany laionsa dia karakara ny fahitany ny besiny maro teto ambonin'ny tany ary zany no asa soa nataony fa tsy mpanao asa soa le aktivité le mazatra akory ny laionsa amin'ny akapobeny dia misy tokoa zany fa problema fotsiny dia zao mipetraka foana ny double appartenance ary ny fikaroana natao dia milaza hoe ny akamaroniny reny raha tsy izy rehetra reny karazana club de service reny dia saika franc-maçon gradé ambony grade daholo no mitondra azy saingy le aty ambany tsy mahalala ty ambany tsy mahalala hoe inona io fa dia ny aty ambany moa miresaka hoe fa asa soa dia manao le olona fa saingy le any ambony grady izay mitantana n'le izy dia mitantana azy arak'izany fiavana malala ny zava-dehibe amin'izao fampianarana ataontsika izao tsy ny ana ratsy akory na anampempo ny olona hoe ianao franc-maçon fa ny zava-dehibe amin'izao zavatra ataontsika izao dia ny ahafantaran'ny olona hoe inona marina moa zany fikambanana franc-maçonique zany zay maninona no miazakazaka makany ny olona rehetra adio zao zavatra marina ity dia marina ity lazaiko ity ny akamarony ny mpitondra rehetra raha tsy temy fotsiny tsika raha tsy aty Afrika fotsiny azy raha tsy izy rehetra dia franc-maçon avokoa ary miazakazaka miditra ao zay mitondra ary terena hiditra ao indraindray zay ny franc-maçon moa dia milaza hoe zay tsy manery fa voatery miditra ao zay tsy ao anatin'io club io ahoana satria mazava ny zavatra ambara fa ilay mpitondra fahazavana dia mitondra arena ihany koa ary mitondra fahefana ho an'izay mpikambanao zany no fiheveran'ny ry zareo azy ka tena ifikirana mafy misy aza moa olona tsy tao anatiny mihitsy fa rehefa tonga eo amin'ny fitondrana le olona dia miazakazaka makao amin'izany fikambanana franc-maçonique zany ry havana malala ataoko hoe toroteny ihany moa ity na fampianarana azy mbola lava io sled io fa izao fotsiny lazaiko io aty ampamaranana ny vola sy arena jerevany faraparana kely ery zanako aty moa ty amiko ty atao faraparan-kely ihany ina moa ny tena embenana ny tena mahatonga ny olona mirotsaka any amin'ireny rehetrarehetra reny misy olona mantsy milaza hoe rehefa miditra amina club anankiray ianao manan-karena ianao ary tsy antra ntsony ianao miditra amin'ny franc-maçon ianao na illuminati karazana version franc-maçonique any amin'ny tany miteny anglisy indray teny anglisy any amin'ny ilany fa tsy aty amin'le misy any Angleterre akory dia zao ny tena marina inona moa ny lazainy andininy fafito amin'ny Samuela voalohany ity Jehova ny mampalahelo sy mampanankarena izy ny mampietry sy mampisandratra mahatonga ny olona hidodododo any amin'ny franc-maçon na any amin'ny fikamanana mitovy aminy dia ny resaka arena sy voninahitra tarovy anefa fa ain'Andriamanitra ary azon'Andriamanitra omena antsika zany tsy mila midodododo na miditra any amin'ireny tsika fa manana n'Andriamanitra tsika manana an' Jesosy Kristy tsika ilay fahazavany zao tontolo zao zay mandeha miaraka aminy tsy mandeha amin'ny maizina fa ny amin'ny mahagaga amin'ny franc-maçon dia zao zay ny zavatra karoaka fa mataonany ity mataonany ankaroko an'ity dia zao ny zavatra mahagaga amin'ny franc-maçon lazainy zareo fa zanaky ny fahazavana izy ary mpitondra fahazavana ny gadolohany kanefa tiandry zareo ny maizina ny tepolo franc-maçonique dia ao anaty maizina izy mivory ao anatin'izy manao tenue io avaraboatra io misy eo ananiny eo mety tezy tamiko zao zareo raha maheno an'izany fa misy eo dia taloha ary fa zao tsy manao an'izay ntsony moa zareo ngamba fa taloha dia manao an'ireny karazana akanjo sahala amin'ny anaovan'le capucin dia any anaty moanina any anaty grotte na any anaty toeran'ny monastère reny dia misy an'le hoe capucin dia manao an'ireny zareo dia finosina amin'ireny ny endrika dia miditra ao anatin'le any mitsotsoka ingakany na miditra ao efa nahita maso mihitsy nahita maso mihitsy ateny namangy dia nahita maso hoe gaga mihitsy hoe ainony reto tamin'izany mbola tsy nahalala hoe arinony reto hoe kanjo mainty be reto dia miala ao anaty katikatatra dia mitsorika angena dia miditra any ay franc-maçon ry zalahy fa zany tsy nahalala noho izany dia zay ny voalohany ny faharoa za tsy miteny mihitsy ary tsika tsy miteny hoe zay nataon'le rangaha anankiray rehefa niresaka hoe tany Fianaratsoa mpikambana tao anatin'ny franc-maçon daholo ny mpanorona ny Citroën zany ry Henry Ford namorona ny Ford io ny iza koa ny mety fantatsika ny olona malaza tany an-dafy rehetrarehetra Montesquieu Mozart etsetraetsetra dia mpikambana tao daholo dia ozy le rangaha anankiray pastera dia ataoko ahoana zany ny ahako ny tomobiliko ay mpikambanao kay Ford zany efa voanazy Ford vaovao be
tena kiseur mihitsy izy tenan'io a voaka teo tokotany tokoa nahazo vo mividy Ford XLT vaovao be le pick-up tsara tarery mitovy amin'ny Maroc reny izy zao foana tsika tsy manery ny fivavahana raha tsika Jesosy Kristy fahazavana zao tontolo zao mahatonga atsika olona mazava saina ary taka ny enaterina misampy ihany ny franc-maçon tsy hoe tsika minimiditra ao na hoe mihinana enaterina misampy fa raha sendra azy tsika raha sendra mahita zava ary tsika zay mety mifanena amin'ny fiainatsika kory mo atao izy moa no milaza aminao fa tsy franc-maçon Citroën ianao mahana Citroën zao izy moa no milaza aminao fa tsy franc-maçon zany Peugeot zany laza aminao fa tsy franc-maçon zany Benz zany ianao mety manana Mercedes na manana tôbily lafa manana minibus ianao warina daholo zany minibus atero te-piangonana Jesosy Kristy fahazavana zao tontolo zao mahatonga atsika olona mazava saina fa tsy tonga atsika mitery ara-tsaina ka itsika koa zany tsy afaka ny teny hoe zay dinganina rehetra de franc-maçon avokoa marina zany a misy tanàna anankiray any États-Unis ary na ao Eropa tsy Frantsa aza tsika mpandeha any moa de mahita an'izany na ao La Réunion ary any Maurice misy tanàna nge de tena ny franc-maçon manao ny conception ny tanàna na ny arabe ny rehetrarehetra ary eto Antananarivo tsy ilaza tsy tantara zavatra be deabe fa be deabe ny symbole signe franc-maçonika mipetraka eto Antananarivo alala koa na ny olona mpikambana anaty franc-maçon azy zay moa le tsy fiteny zay fa so entiny atsy amin'ny polisy atsy avy eo raha ohatra ka miteny an'izay fa be deabe zay saingy zao a misy fotoana ihany mahamarina ny teny malagasy hoe ny rano tsy tetezon-doha rano tsy tetezon-doha tsy marina mahamarina zany satria isika rehefa tsinotsinona amintsika ny sampy raha misy olona manatitra hena aminao ka miteny izy hoe hena nateriko tamin'ny sampy io a efa noentina teny amina rebodilovy io a dia mazava fa hiteny ianao hoe ay tsy hinana an'io a zany fa raha nisy olona nanatitra hena tany aminao taka ny nataony olona taminay tamin'izay tany atsimo rehefa mamonombo ny olona amin'ny fahafatesana na amin'ny zavatra hafa dia aterina any aminao ny vody hena raiky veta terina any aminao de mite tia ny hena rapasy zay moa fiteniny any atsimo tia ny hena rapasy haninay fa henina tompoko fa rehefa niteny tamiko izy hoe pastera ity henity ary rehefa nisy zany a ty henity pastera dia vitanao teo fa nametraha-tanana ny omby fatanao teo fa ny antsona zanahary ty henity mety aminao ve ty rapasy tsy mety amiko ioa avy de tsy hitany zareo tsy nahitan'izany hitany ao an-trano mihitsy hoe nisy hena tany fa tsy netiny dada zay le izy satria zay le ataon'ny Paoly apôstôly hoe raha ohatra ka ny hena ny fihinanako hena ny manafotoana ny rahalako io tsy nakena mandrakizay aho sangy inona moa ny sampy de tahaka zany koa amin'ity franc-maçon ty ary fahatelo farany de zao mila fitandremantsika na izany azy mila mitandrintsika rendremantsika ivainy ambaravarany reny fikambanana zay tena mifanohitra amintsika reny fa tsy mahalala tsika enti-pahatsorana entiny tsy fahalalana de miditra ao anatin'ny renitsika de rehefa tonga anatiny tokoa rehefa tena tafiditra lalina zay vao tena raharaha zao no maranakazo ty tantara kely ty tantara marina tantaran'olona izy ty tantara mpanompon'Andriamanitra anankiray franc-maçon resaka mihitsy olon'ity mpanompon'Andriamanitra hoe za de franc-maçon zalahy namana io eny ay franc-maçon ianao inona moa no lazaina aminao zany fa de favaka ho anao zay hiala ao ianao fa ty orina moa no ny toejavatra samy hafa miatra teo amin'ny fiainana dia marina fa manan-karena de manan-karena zany mpanompon'Andriamanitra zany ary zao no lazainy zany mpanompon'Andriamanitra zany iny mandeha hoe mpanompon'Andriamanitra rehefa lasa nodomandry io pastera zay anie misaotra an'Andriamanitra fa zay anie na mbola zafiafinay aza tsy mbola mahalany ny arena nomen'Andriamanitra anay o zany miteny ihany izy ary ny tena nanome anao ny arena de tsy miteny mafy be zany ikanso taty aoriana nanapa-kevitra izy mivady fa hivavaka raha matoa nandeha nanao mpiandry rangana nandeha tany Frantsa mihitsy a niteny tany amin'ny misy azy tany hoe ataoko mise en veille aloha zany hoe hiala ny tena dikan'izay ny maha franc-maçon tena marina ty la zavatra zaiky toy nambala elo de zao a faran'izay nijaly ranga io tsy de azo tsika marinina loatra hoe raha misy olona miala amin'ny franc-maçon de hoe isy amono ianao na isy anapatenta de azo tsika marina zany ary tsy tokony hiteniteny zavatra tsy marina tsika fa ny zavatra marina aloha de zao midina tohatra ranga io a dia misy mamingana
tamin'ny voalohana izy detrehitra hoe fifingana teo amin'ny tohatra dia nenjera dia niditra hopitaly mandeha indray mandeha misy mamingana fantelona izy va tena hoe tena misy mamingana tena misy mamingana ary zany no nampiovafoa zany mpanompon'andriamanitra zany ka nampiverina azy tamin'i Jesosy Kristy ka aza miandro misy mamingana vao miverina amin'ny tompo sanatria ary tsy ny framason ihany ege manimba olona fa ny fanompotsambiko odigasy fanao ny olona ety amintsika io mandehandeha any amina sekta tsy fantatry koa dia manimba ny olona io mamingana ny olona io ary dia zao ihany tsy manantsika Andriamanitra fa tsy zao ihany Andriamanitra raha ny Jesosy Kristy ary Jesosy Kristy mpamonjy antsika izy no mampanankarena izy no mampalahelo izy no mampietry izy no mampisandratra raha manetry teny ianao ka miaraka amin'i Jesosy Kristy dia ho asandratr'Andriamanitra ianao sandratr'Andriamanitra ianao ka tsy hanan-java mahory araka ny fitenin'ny soratra masina azy voninahitra ho an'Andriamanitra lavo zay adiny ray zay fampianaran'izay fa dia inona fa ahasoa antsika zany ho eritreretiny zany ho dinidiniany zany ary iverenanao amin'ny tompo raha tahinika efa somary solafaka niala tamin'izany fahamarinan'Andriamanitra zany isika menankavy amen ny izy ty moa ry havana tsy hoe ny fivarotana boky akory ny zava-dehibe zay no natonga ny nanao conférence kely de takzao na mpianatra betsaka ny olona mety hoe tsy afaka mividy boky fa mbola misy any moa ny boky afaka mandray tsika raha ohatra ka tiatsika ny boky mandray note motsika teo dia afaka mandray note tsara tsika ary ho antsika zay mety mitady ihany an'ireny zavatra reny ka hoe ampianatra raha mpianatra tsika fa tsy hivarotra hoe ampianatra any amin'ny sehatra misy atsika any tsika dia azoko menanao io document io azoko menanao maimaimpona ny document azonao mampianatra ny hafa ihany koa hoe ampiasainao ohatranonao dia azo menanao zany document zany fa tsy misy olana misaotra tompoko hivavaka isika misaotra anao zay ry Andriamanitra rainay eo noho ny amin'ny fampianarana izay nomenao anay indray ny tenao tokoa dia milaza aminay fa tokony hamantatra ny zavatra rehetra izahay ary hiazona izay tsara ianao tompo no mampalahelo sy mampanankarena ianao no mampihety sy mampisandratra raha ny hainy fampianarana izahay teo tompo dia mahatsiaro fa zava-poana ny tsy fivavahana aminao ianao ihany no tokony hivavahanay satria ianao no tompony zavatra rehetra ianao no mahay ny zavatra rehetra matetika izay tompo dia mitoky amin'ireo zavatra iverinay fa hampanankarenanay na hitondra fahefana ho anay tompo mangataka famelan-keloka avy aminao zahay avy aminao ireryany ny fahefana avy aminao ny arena koa mifona aminao zahay noho ny tsy fahatokisana ianao mifona aminao zahay noho ny tsy finoana ianao tompo tsy ho avy antsomarina ianao fa ny mpanota ibebaka koa mangataka ny famelan-keloka avy aminao zahay ahoreno aty anatinay indray ny finoanay sy ny fanantenanay ianao ary ataovy mahay fikitra aminao tanteraka izahay ianao ihany tompo no tokony hivavahanay fa tokony tsy hiantehitra amin'ny Andriamanikavy izahay mbola maro aminay tompo ny mbola voafatotra ao anatin'ny fivavahana amin'ny fanompo-tsampy amin'ireo ody maro isan-karazany satria ireny no heverinay fa hitondra arena ho anay mangataka famelan-keloka tanteraka avy aminao izay tompo sary io amin'ny lalan'ny fahamarinanao zahay ary hamarino raisina amin'ny finoana tsy amin'ny fisalasalana ary ny famelan-keloka izay omena ho anay satria izany no Andriamanitra dia ilay Andriamanitra mamindra fo Andriamanitra mamela heloka Andriamanitra tianay ary matoky izay fa ho raisinao indray
raiso ny fonay raiso ny fanoloran-tenanay tompo ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka fonanay izany ary inonay koa fa andraisanay ny famelan-keloka. Amen. Ny raha manaraka no ataontsika ho vavaka fonana. Havana malala raiso amin'ny fifaliana am-pitsanganana ny famelan-keloka omeny tompo atsika. Hoy ny tompo avy ary fanjahatra isika na dia tahaka ny tsaky aza ny fahotanareo dia ho fotsy tahaka ny ora-panala na dia mangatrakatraka tahaka ny sily aza dia ho tahaka ny volon'ondry fotsy. Raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika ary manadio atsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Voavelany elokareo noho ny anara-masina mihiderany tompo. Sambatra ny olona izay voavelany elony sy voasarona amin'ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy isainy Jehovah eloka ary tsy misy fitaka amin'ny fanahiny. Amen. Kanjuta
ianao ny mpanjakan'Israely. Sy araka ny teny nataony Samaritanina hoe ny tenanay no nandre ka fantatra efa izy tokony mpamonjy izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataony Petera hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona, ianao manana ny teny fiainana mandrakizay. Ary araka ny teny nataony Tomasy hoe tompoko sy Andriamanitro. Amen. Hipetraka ny fiangonana. Sao dia hanao ny hira ny atoko-pira.
ry havana malala rehetra amin'ny tompo fotoan-dehibe ity fotoanandroany ity atsika na dia mifanindry amin'ny fankalazana ny fetim-pirenena azy fotoan-dehibe satria ao anatin'izao fankalazana ny fetim-pirenentsika zao a no misaotra an'andriamanitra isika ho an'ny firenena mba hitahin'andriamanitra ny Madagasikara, hitahin'andriamanitra atsika mianakavy ihany koa anatin'izany a mba ho firenena vanona manana an' Jesosy Kristy ny firenentsika. Faharoa ny mahafotoan-dehibe azy dia androany no fotoana izay ifanomezantsika tamin'ny fiangonana miara-mandroso any Akadivory a mba hamangina izy ireo a ny fiangonana misy antsika ary hifanohanana sy fampahirezana amin'izany asa masina izany. Fa milohan'izany no iarabanantsika mianakavy arahaba tratry ny asaramanitra, arahaba tratry ny alahady famaranana ny volana jona sahadsika arabaina no tahin'andriamanitra. Raha nisy zavatsarotra dia arabaina fa nampitain'andriamanitra tamin'izany ary raha nisy ny mahafaly moa dia arabaina nomen'andriamanitra fifaliana. Ary raha miteny azo any zao manao hoe ifamalia mandrakariva ao amin'ny tompo dia ahoana ny valiny? Efa mahitsika mifalia mandrakariva ao amin'ny tompo. Falitsika satria fetim-pirenena androany a, falitsika satria misy an'reto havantsika reto a, falitsika satria manana an' Jesosy Kristy a, zany no mampifandray atsika. Koa dia iaraba andreo havantsika avy any Akadivory sika, aiza tao le moa nareo ry havako mipetraka? Aiza moa le havantsika avy any Akadivory a? Misy maro izy ireo a tonga eo a arabaina tratry ny fetim-pirenena dia miarabanareo zahay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a, miarabanareo ny fiangonana eto Salema vaovao a 67 hectara tonga soamantsara aty ianareo ary misaotra indrindra fa tsy hoe nareo no ampandrosoana akory fa miara-mandrosontsika, miara-mandrosontsika ka raha manao zao fitsidian'izao nareo dia mampandroso anay a ary raha mitsidika aty aminay nareo dia ampandrosona ikeo ianareo a satria tahaka izany a ny asan'Andriamanitra. Tsy misy fiangonana lehibe tahaka ninona akory a ka afaka milaza hoe afaka manao ny zavatra rehetra hanampiana anareo ary tsy misy fiangonana kely tahaka ny ahoana hoe tsy afaka ny hanao ninona akory sanatria fa dia nomen'Andriamanitra ny fahasoavantsika ary dia miarabanareo ka tarihan'ny katekista délégué izay etseloetsy a miarabanareo zay ry havana ary dia izy no raisiko tanana homariky ny fiaraban'ny fiangonana azy ireo. Tsika fiangonana kosa dia maneho ny fifaliana amin'ny alalan'ny tehaka fandraisantsika n'izy ireo. Dia raisika mpifaliana ny any Akadivory. Aorian'izao telo lazaiko izao dia hira ny atoko-pira manaraka mba samy ananjara hiritsika. Izy ireo a dia tsy nandeha tanam-polonaka aty fa araka ireny efa nilazaina ombenombeny teto amin'ny fiangonana ireny ny zavatra izay nresahana moa tany alohan'izao dia hoe hitondra vokatra izy ireo, hitondra vokatra izy ireo a azahoany a maneho amintsika fa misy vokatra nomen'Andriamanitra avy any amin'ny fiangonana misy azy ary azahoantsika manohana azy ireo a mandraina mividy izany vokatra izay avy any Akadivory izany. Ny atsangano ny tanana izay efa tany Akadivory aloha, tena efa tany Akadivory sampana aloha izany mazava ho azy tany Akadivory fa fiangonana mbola tsy tany. Iza ny teo any Akadivory matsakano tany hoe salamindreo le tany any ny teo any a tsy teo any ve tsika azo atao tsara matsy makany e mahazo atsika fiangonana atao tsara makany makantsika mifandimby makany na sampana bataina makantsika rehetra. Nitondra vokatry ny tany zany Akadivory tompoko, nitondra vokatry ny asan'ny tanany, vokatry ny fiompiana ny ao Akadivory. Misy zany vokatry ny tany ny mangahazo, ny saonjo, ny anana, ny voatabia. Ny voatabia mety tsy mbola tara fa mety avy hatrany dia azo atao lasary rehefa avy eo. Dia zao fety ny andro a indrondra fa manao fetifety daholo ny any an-trano any a. Isaorana aloha tsika fa dia nainandamina fotoantsika sasany nakany Mahamasina, sasany makatia Salema vaovao. Ny ao koa zany a ny gana sy ny akoso ny dokotra misy an'izany keo a mety mbola tsy tara angambany raha mbola mamondy rehefa avy eo mety hariva be vao basaka fa atao amin'ny heriny fa fandraisana amin'ny heriny, fandraisana amin'ny heriny a. Zay taloha ny dadabe anay sy bebe anay nampianatra anay an'izany hoe rehefa andro fandraisana alady voalohany dia atao metimety ny sakafo, atao tsara koa ny akanjo satria ndeha handray fanasan'ny tompo. Dia andehantsika handray anjara amin'izany ho fanohanana ny asan'Andriamanitra. Misy io ny asa tananao zany a, ny lamba tenona fanaovana drap-pandriana na zavatra tahaka izany a,
zay ao tsy atao lavanty akory izy fa efa nasianareo prix any moa izy asianareo vidiny ka aza jerena le vidiny le hoe ary tao lafo izy zany no le tsy ambadika etsy fa tokony ho lafo be ary raha ohatra ary zany ka hoe misy anankiray ka jerenareo ohatra hoe ataondro zareo hoe 2 sy 1 alina ny akoho anankiray sahala mitovy amin'ny eny an-tsena ihany zany a maninona raha mba fianoana 2 alina ny azy azo atao ve za sao tsy azo atao azo atao zany amin'ny asan'ny tompotompoko ary fantatro zany fa efa fanaontsika sy azotsika atao na dia ny gâteau anankiray aza moa mety vidintsika 1 million tokoa takany efa nataontsika dia mainka moa fa izany tompokoa ka dia mahireza ry havana raiso an-tanana zany a ny angatahantsika satria ireo zavatra ireo a tsisy zavatra hoe tokony hoentina mody tsisy hoentina miverina intsony a petra am'izay ka tovory a reraky nareo dia tsisy hoentina miverina intsony ireo fa dia samy miezaka tsika mandray anjara ao anatin'izany a ny zavatra raha teo ilayntsika rehefa mba leoleon'ny menaka tamin'ity fetitya dia mahazo mihina mangazo rapitso na sonjo na atao anana indray ny loka na lasary voatabitsy asiana loka dia mety zany izy io a ka mampaherentsika rehetra amin'izany didy masina ao amin'ny tompo zany a fa ataoana fa ny fampandrosoana ny filazantsara tsy vitan'ny olona ray tsy vitan'ny fiangonana ray a samy miezaka tsika menakavy a manatanteraka an'izany a dia ho tanteraka somantsara izany aiza moa lisy atsy evelany atsy ambadika atsy zany lisika raha mivoaka eto azy zany aloha tsy avy hatrany dia mivoaka any fa mba avy dia mba mijery kely atsy aloha tsy avy hatrany dia mivoaka ny vavady fa mijery aloha inona ny ao a voninahitra ho an'andriamanitra zay ataonao ry havana ary ho tahin'andriamanitra ianao amin'izay nataonao a fa nanao an'izany ho an'ny tompo ianao fa tsy ho an'olona dia mahereza zay zany a ny mikasika ny fitsidiany akadivory raha ny programme anay zany nangianao zava-ampisehoana kely zareo dia efa ny fotoana moa miazakazaka betsaka ihany koa ny adidy manandraikitra miandry androany a dia tsy afaka ny anao an'izay eto fa eo amin'ny sakafo angamansika no afaka manao an'izay any raha sitrapon'andriamanitra izany zao a dia angatahako ny atokopira manaraka hira vity zay a dia roso amin'ny raharaha ny fiangonana sika ny sekreteran'ny fiangonana moa tsy eo a fa manam-pahoriana fa maty ny zanaky ny zandrinlahy mpitandrina ilay zandrinlahy ary dia maty ny zanaka izy io a dia tsy afaka eo izy ka so gaga izika hoe anakaiza ty sekretera mahereza ry havana malala mitondram-bavaka n'izany mpanompon'andriamanitra zany sy ny ankonan-kio sika
tsika tsy maintsy miasa raha mbola miaina koa sady manafaka atsika amin'ny fantrana ny asan'ny tompo dia manona ny fiadanan'ny tompo aminareo rehetra ary faly miaraba na tratra ty andro alahady fa 20 ny volana jona taona 2024 ity sambatra ny firenena izay manana an Jehovah ho Andriamaniny dia ny olona nofidiny olovany salamo 130 izany tenin'Andriamanitra izany ry havana no iarabanantsika rehetra indray na tratra ny asaramanitra olom-pirenena isika samy mankalaza izany sika dia faly miarabantsika mba samy hanao fety finaritra daholo amin'ity androany ity toy izao ny raharahan'ny fiangonantsika atompontsika amin'ny taratasy avy any ivelany fandraisan-tanana mpitandrina noho ny 10 taonana mpitandrina sy fandraisan-tanana ny mpitandrina andriana rivosolondray be mivady dia faly manasantsika hiara isotra sy hanome voninahitra an'Andriamanitra ao amin'ny FJKM Soavin'ny Merina mpiandry tsara amin'ny alakamisy 30 ny volana jona 2024 amin'ny 7 sasany maraina ny fanompam-pivavahana dia tarihan'ny sinodapartany Antananarivo andrefana fandraisan-tanana ny mpitandrina Ranaivony Arivo Tina Alson mivady izany dia ho tanterahana ao amin'ny FJKM Atsimony Mahamasina ny sabotsy 2 ny volana jolay 2024 amin'ny 7 sasany maraina ny fanompam-pivavahana dia tarihin'ny sinodapartany Antananarivo andrefana filazana mariazy filazana faharoa tsy misy manam-pitiavana lehibe noho izao dia manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany Jauna 12 andininy 13 Andriamatora be Mandimby Antoine Ramatora Vomiaja Juliette Andriamatora Kotovao Benoit Ramatora Fidiarlalao Albertine dia faly manasanareo hanatrika ny fisoratana sy ny fanamasinana ny fanambadian-janany Toloardimby Teofanina Robive sy Rakotovao any Imelda izay atao eto amin'ny fiangonana FJKM Salema vaovao 67 hektara ny sabotsy 7 jolay 2024 amin'ny 10 ora maraina taratasy avy amin'ny sampana na ny vaovao sampana avy amin'ny sampana sekola lahady ny fanadinana sekola lahady dia ho tanterahana amin'ny alahady 3 jolay 2024 ho an'ny kilasy voalohany hatramin'ny kilasy 5 izay atao eto amin'ny fiangonana manomboka amin'ny 7 ora maraina ny kilasy 9 ka hatramin'ny kilasy 10 kosa dia ho tanterahana amin'ny alahady 10 ny volana jolay 2024 any amin'ny EPP Ambodiny Sotry manomboka amin'ny 7 ora maraina ho an'ireo tsy mahita ny toerana dia amin'ny 9 ora sasany ny fahatongavana eto am-piangonana fa ho an'izay efa mahita dia tonga dia any izany fa amin'ny 7 ora maraina no manomboka ny fanadinana amin'ny alahady 10 volana jolay 2024 io avy amin'ny sampana lehilahy kristianina ampatsiahivina ianareo mpikambana ao amin'ny sampana lehilahy kristianina eto amin'ny fiangonana FJKM Salema vaovao 67 hektara faraka ny fandaharam-potoanan'ny sampana dia hanao fisintonana ianareo ny sabotsy 2 jolay 2024 ho avy izao ny fisoratana anarana dia efa manomboka zao ary mifarana amin'ny alakamisy 30 jona 2024 ny toerana andehanana dia any Amboanjobe PK 20 RN 7 ny ora fiangana dia amin'ny 7 ora maraina amin'ny sabotsy 2 jolay io eto amin'ny fiangonana ny zavatra entina baiboly firana penina sy solon-tsakafo 2,000 ariary ary miampy ny frais
700 mandroso 700 miverina. Tsy mitondra vary sy laoka ary fitaovam-pihinanana fa ranom-boankazo sy tsakitsaky ihany no entina. Avy amin'ny loholona sy ray aman-dreny. Antsoina ianareo mpikambana ao amin'ny loholona sy ray aman-dreny fa hisy fivoriana ho tanterahana amin'ny asabotsy 2 Jolay 2024 manomboka amin'ny 2 ora sasany hariva. Avy amin'ny sampana fifoazana. Amin'ny alarobia izao 7 Jona 2024 no anatanterahany sampana fifoazana ny fanasan-tongotra eto amin'ny fiangonana Salema Vaovao 67 hektara. Koa miantso antsika fiangonana rehetra ny zanaky ny fifoazana, ny mpiandry, ny mpikambana rehetra ao amin'ny sampana fifoazana anatrika izany fotoana izany. Ny mpanompon'Andriamanitra iraka neny volana no manatanteraka ny fotoana rehetra. Amin'ny 9:00 no fidirana fa tsy amin'ny 5 ora araka ny voalaza akory. Dia manasa antsika rehetra anatrika izany. Avy amin'ny sampana vokovoko manga. Mampafantatra ny fiangonana ny sampana vokovoko manga fa andeha hanao fampisehoana eny amin'ny Dôma Ankorondrano izy ireo ny alarobia 7 Jona 2024 izao. Ny zavatra ho atao eny moa dia momba ny fampianarana katraka. Avy amin'ny vondrona fototra laika. Ny voalohany dia ny famoran-jaza faobe izay ho tanterahana amin'ny zoma 15 ny volana Jolay 2024 amin'ny 5 ora maraina. Dia aoka mba hisoratra anarana ao amin'ny mpiasam-piangonana izay manam-panondriana no amin'izany. Faharoa dia amin'ny alahady 17 Jolay 2024 izay alahady ny sampana vondrona fototra laika dia hanao famelabelan-kevitra izy ireo manomboka amin'ny 3 ora. Ny lohahevitra dia mitondra ny lohateny hoe inona no ambaran'ny Baiboly momba ny asa sy ny talenta ary ny fanomezam-pahasoavana. Dia ny anankiray manao hoe tontolon'ny asa sy ny hetra. Dia mampiomana antsika ary manasa antsika rehetra ho amin'izany tandarana izany. Ary ny farany ny avy amin'ny sampana Dorcas mijanona daholo ny sampana Dorcas, mpikambana amin'ny sampana Dorcas aorianan'izao fotoana izao fa mivory ianareo. Dia raharaha manaraka ny rarahan'ny fiangonana. Araka ny fandaharam-potoanantsika dia amin'ity androandroany ity no fizarana ny fanomezana ho an'ny sahirana sy ny mpitandrina misotro ronono na ny vadina velany. Koa anatanteraka izany sika aorianan'ny fotoam-pivavahana. Dia ilazana ireo sampana sy fikambanana mbola tsy nanolotra ny anjarany mba hanatitra izany izao ao amin'ny birao fiangonana. Dia antsoina ihany koa ireo voamiera sosialy rehetra mba ho ao amin'ny trano fisainana izao. Ireo vao mandrea izao antso izao dia anatona ao amin'ny trano fisainana hanao ny fandaminana momba izany fizarana fanomezana izany. Araka ny efa fantatsika teo moa dia tonga miara-mivavaka amintsika eto ny solotenan'ny fiangonana miara-mandroso ny avy amin'ny FJKM Akadivory. Dia efa nazavain'ny mpitandrina teo moa izy ity fa amafisina eto izany fa misy ilay vokatra nentin'izy ireo amidy eo amin'ny trano eva rehefa mirava. Dia mba samy mandray anjara amin'izany avy isika rehetra. Ny valopy alahady ny katekista ao amin'ny FJKM Akadivory dia hozaraina amin'ny herin'ny androany. Fa ny valopy solon-drakitra vata izay hiatrehan'ny fiangonana ny adidy velany rehetra dia hozaraina mandritry ny fanatazan-drakitra izany manomboka androany izy io no zaraina. Valopy izay ho anatanterantsika izany ny adidy velany rehetra ivelan'ny fiangonana. Manaraka dia misy olona sahirana
manana zanaka tsy salama eny an-janamasina tonga eto amintsika eto tsy manana mity fanafodony izy sahirana dia sahirana koa dia mangataka amintsika eo am-bavahady zany rehefa mirava dia mijoro eo am-bavahady eo izy mba samy hanolotra izay foitsika tsiraray avytsika ho an'izany olona sahirana manana ny zanaka tsy salama izany. Androany ny ry havana fivorian'ny mpandray ny fanasan'ny tompo sy fanomanam-panahy dia manasa antsika mpandray ny fanasan'ny tompo rehetra hiatrika izany fotoana izany. Mbola anatin'ny raha fiangonana antsika momba ny fampisakafoanana ny mpiandraikitra fobe amin'ny zoma faray ny volana jolay 2024 dia antsoina ireo solotena 3 isaky ny sampana. Efa ny antso zay tsika misy solotena 3 isaky ny sampana zany antsoina hijanona aorian'ny fanompam-pivavahana mba anaovantsika ny fandaminana momba izany fanatanterahana ny fampisakafoanana izany. Aorian'ny izao filazandraraha izao dia andray anjara fitenenana fohy eto ny filohan'ny Antonkompihira Ariela. Farany rakitra sy voady sy rakim-pisaorana. Voalohany eny andatsaka ny fanahiko amin'ny taranakao aho ary ny fitahiako ho amin'ny terakao. Isaia 7:7 manolotra vola 30,000 ariary ka mitsinjara toy izao. Ho an'ny mpitandrina 20,000 ariary, ho an'ny mpitandrina mpanampy 10,000 ariary. Mangataka vavaka. Misaotra anao aho Andriamanitra noho ny fahasoavana nomenao aho tamina fahako fanadinana ka manolotra ireto vola ho fisaorana anao ireto. Vola mitentina 100,000 ariary, ho an'ny mpitandrina 20,000 ariary, ho an'ny mpitandrina mpanampy 10,000 ariary, Antonkompihira Ariela 20,000 ariary, ho an'ny Sampaty 10,000 ariary, Eselike 10,000 ariary, Ezaka Tsangambato 10,000 ariary, Dorkasy 10,000 ariary, Antonkompihira Taniketsa 10,000 ariary. Mangataka ny iran'ny Ariela Jehova. Dia toy izay ry havana ny raharaha ny fiangonantsika dia ho voninahitran'Andriamanitra irery ihany ny asa rehetra tanterahantsika. Amen. Mbola faly manonona ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fiadanany amintsika mpianakavy ny finoana rehetra ry havana. Ary miarahaba manokana ihany koa ny solotena ny fiangonana miara-mandroso izay miara-mivavaka amintsika amin'ity andro an'ity. Ny joroko eto dia fanazavana fohy fotsiny momba le DVD anankiroa. Ny anankiray zany dia misy le DVD tena tsisy nininona ao anatiny. Dia raha sendran'izay ianao dia manatona ny mpikambana Ariela na manatona na manokana ianareo fa ho jerena manokana ny amin'izay satria fantatsika fa tsy moramora manao zavatra. Maromaro natao tamin'izy ity dia misy ny tena tsisy nininona mihitsy misy indray ny milaza hoe tsy mety le izy. Rehefa nijerena le izy naverina nijerena dia mety le izy fa resaka teknika hoe tsy mivoaka ny feo mono stéréo. Dia izay zany le antony mahatonga azy tsy mandeha indraindray. Raha vao mono zany le aparainao dia tsy mety mandeha izy fa tsy maintsy stéréo. Zay zany no fanazavana fo. Ny ankoatr'izay dia fisaorana manokana atsika mpianakavy ny finoana tamin'ny fanampinanay tamin'ny fanatanterahana itony DVD tony indrindrindra fisaorana manokana ihany koa tamin'ny fandraisana anjara tamin'ny gâteau concert izay nitanterahana teto. Dia makasitraka atsika tsirairay avy Andriamanitra ny fiadanana ane amaly fitianareo fa tsy ho voavalinay Ariela. Ny rina sy angatahanay aminareo araky ny fangatahanay foana dia ny hoe fanohananareo anay mba hazahoanay maraka mandroso hatrany ary mitombo amin'ny asa fanompoana. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Misaotra indrindra tompoko. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, aminareo rehetra ny fahasoavana ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Misaotra an'Andriamanitra izay fa manafaka amin'ny fahantrahanay tokoa ny asan'ny Tompo
tanam-pitiavan'andriamanitra na hatalanjana no nitondrana anay androany na hatratraranay ny fanompom-pavahana niditra tamin'ny sivy sasany ho aza ilay mipetraka ambonin'ny seza fiandrianana manafaka antsika rehetra amin'ny fanitrana ny voninahitra. Misaotra ny pastera sy ny braony fiangonana ho antsika rehetra sampanaasa sy fikampanana rehetra fiangonana manontolo eto amin'ny FJKM Salema vaovao 7 hektara mifandraisana anay amin'ny fifaliana mpitiavana tanteraka mamoa tanadana ny varavaran'ny fiangonana manambara fa iray sika rehetra ao amin'i Jesosy Kristy tompontsika. Efa nolazainy pastera teo ihany koa sy nolazainy mpanentana indroa teo ny antony atongavana ety. Tena matavo ny vorona, matavo ny akoho, malemy be mangazo. Fantatro fa hanao mihoatra noho izay lazaiko ianao ohatsy izy ny apôstôly Paoly. No nofahatokiko fa hanaiko ianao no anoratako aminao ka fantatro fa hanao mihoatra noho izay lazaiko azy ianao. Fantatro fa hovidinao lafolavitra noho izay niantsena. Nentina kady voro marika fa miara-mandroso isika tsiraray avy. Mankalaza ny taonjobily 100 taona ny FJKM mankady vory miara-mandroso amintsika eto amin'ny Salema vaovao 7 hektara. Nivony zany taonjobily zany amin'ny tety andro iombonana amin'ny ray oktobra. Tena nisy vokany lehibe mihitsy ny fiaraha-mandroso ny fiangonana rotonta satria misy ampahany amin'ny katekomena izay nanaovan'ny AFF fanentanana tonga ty. Ary misy tsanganasa lehibe tena mahatalanjo nataona ankadivory. Rehefa tonga any ianao dia ahita hoe miova endrika tokoa ankadivory amin'izao fotoana izao. Manambara zany fa tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina amin'ny fitoriana filazantsara any ankadivory. Efa novaina ihany koa ny anarana ankadivory amin'izao dia natao hoe ankadivory finoana satria tena miaina amin'ny finoana tanteraka zahay. Famerenana kely indray mandeha hoe izahay tonga reto zao izahay tonga ireo 5 eo angamba zahay ireo mianto tena zay ampahany vitsy kely fotsiny no raisiny fiangonana manambara zany fa tianay nareo, manambara zany fa tiany fiangonana ankadivory ny miara-mandroso aminareo Salema vaovao 7 hektara. Ampamaranana izao ny tenin'Andriamanitra hambaranay aminareo. Ny taratasy nosoratany apôstôly Paoly ho an'ny fiangonana tany Tesalonika 5 ny 9:20 sy ny 7:20 ary ny 9:20 zao ny vakany teny eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Mifalia mandrakariva, mivavaha kaza mitsahatra, misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany no sitrapon'Andriamanitra amin'ny Kristy Jesosy ho anareo. Dia misaotra betsaka ry afaka mifandraisana anay dia miarahaba ihany koa zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo kopakopa tanana ho mariky ny fifandraisantsika rehetra fa iraisika mianakavy. Misaotra indrindra fahatsiarovana anay ambavaka fa n'Andriamanitra voninahitra.
hivavaka isika. Ianao tokoa tompo no terainay mandrakizay. Ianao no isaoranay satria avy aminao ny zavatra rehetra. Faly ny fonay noho ny amin'ny mpanomponao izay nandray valim-bavaka avy aminao. Famaly vavaka tokoa ianao ary na inona zavatra angatahanay aminao dia omenao anay izany satria anankarem-pahasoavana omenanay ianao. Misaotra satria afa-panadinana ny mpanomponao. Mizay tompo fatolotsana avy aminao, fahaizana avy aminao no nahazo ny fahombiazana. Koa ankehitr'izay dia mitondram-bavaka ireny mpanomponao ireny. Tompo, ianao mahalala ny etaetapony, ny faniriny. Fa ny tiana iangatahana aminao dia ny orenany ny finoany ao aminao Jesosy Kristy. Satria ny ao aminao ihany no misy ny fifaliana, no misy ny fahombiazana rehetra. Tompo, ianao no ombanay mandrakariva. Ianao no ka hiara-dalana aminay mandrakariva. Fa na dia misy aza ireo zava-manahirana anay, dia tsy ho kivy, tsy ho ketraka izahay, fa matoky ny famindramponao, matoky ny fanampianao. Dia ianao ilay Andriamanitra ivavahanay. Ianao ilay Andriamanitra mahita ny miafina rehetra, mahafantatra izay mahasoa sy mahatsara anay. Misaotra anao indrindra izay Tompo, fa tsy diso anjara izay mpanomponao ary tsapanay hoe ny fitiavanao manokana no mbola mahatoy izao anay. Efa na dia ny hery sy ny tanjaka sy fahasalamana aza dia afa aminao avokoa izany rehetra izany. Ankehitr'izay Tompo dia mitondram-bavaka ny fiainan'ny fiangonana. Maro ireo asa izay ikasaina tanterahana. Matoky izay fa hiara-manan-tanteraka aminay amin'izany ianao, ka tsisy tsy ho vita. Satria raha ianao no manampy anay, dia ho vitanay avokoa ny zavatra rehetra noho ny fanampianao fanahy masina. Tompo, misaotra ihany koa noho ny amin'ireo mpanomponao izay tonga eto anatrehanay, dia ny amin'ireo kristianina, ny katekista, avy any amin'ny fiangonana Ankadivory, fiangonana miara-mandroso aminay izany. Tompo, taio ny asa izay tanteran'izany fiangonana izany amin'ny fitoriana ny filazantsaranao. Ampahery ny tsiraray avy ianao, ampahery izany fiangonana izany ianao. Ny asa rehetra izay kasainy atao dia ampio ireo amin'izany. Esory izay sakatsakana maro isan-karazany tsy ahafahany manatanteraka ny asanao. Ataovy mino sy matoky azy ireo, ataovy mino sy matoky izy ireo, fa anampy azy ianao ary omba azy mandrakariva na dia sarotra aza izany asa izany. Fa mivavaka aminao koa izahay Tompo, ho an'ity firenena ity. Ao anatin'izao akatiky ny fety izao dia ahako tsy ho faly fotsiny izahay, fa mba tena hitodika aminao ary ametraka ny fiainan'ity firenena ity eo am-pelantananao. Ako anjaka eto ny fahamarinana, ny fandriam-pahalemana. Hiasa amin'ny mpitondra rehetra ianao Tompo, ka ny fahefana izay nomenao azy ireny dia aoka ho ampiasainy amin'ny intsiny sy amin'ny rariny. Fa ao koa Jesosy eo, ireo mahatsiaro sahirana ao anatin'izao fety izao. Manankarem-pahasoavana omena azy ireo ianao no amin'ny azy ireny izay ho tafiny, izay hohaniny. Ary tsy adinay koa mitondram-bavaka ny mpianatra rehetra. Ao Tompo, ny mpianatra sekoly eto amin'ny fiangonana izay anatanteraka ny fanadinana amin'ny herinan'io sy amin'ny herin'iny izany. Ianao no ka hanolotsaina, hanolo-pahalalana izy ireo, ametraka ny fahaizana mampahalalana dia ny teninao izany, ho ao am-pony izy ireo, hanolotsaina azy ireo ianao amin'izany fanadinana izay ataony izany. Ka ame azy izay rehetra soratany ao anatin'izany taratasy-panadinana izany. Tompo, ianao ny tompo fahalalana sy ny fahaizana, koa mino izay fa hijery ny ankizy madinika, ny tanora, ny olon-dehibe izay anatanteraka izany fanadinana sekoly izany ianao. Dia ny fiainanay manontolo akina feno am-pelantananao, manavao ny fanoloran-tenanay eto anatrehanao izahay, mba ho mpanompo mahatoky anao tanteraka
hitsoro fahavolombelonao eo an'ireo manodidina anay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no entina maniry sy mangataka izany vavaka izany, ary ampiarahanay amin'ilay vavaka nampianary manao hoe Rainao izay ny an-danitra. Masina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao any ny sitraponao, ety atantaka ny an-danitra. Hoan'io ny anasaza ho anay, ary mamilany elokoay, tiakana amin'asa miloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, anafahana amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary voninahitra mandrakizay. Amen. Andehana vao ny fanoloran-tenantsika amin'ny alala rakitra isika, sarofa izay manome amin'ny fifaliana no ankasitrahan'Andriamanitra. Nafuta mirana, naisa tuturizao.
andeha tsangana amin'ny fiangonana n'olotra nyrakitra ira fahaefatra dia ny fahaefatra. So amin'ny finoana ny tsotrano izay atolotra anareo amin'ny anaran'ny tompo. Andriamanitry ny fiadanana ne amasina anareo samy ho tanteraka ka aokarovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanatsiana ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika. Mahatoky izay miantso anareo sady izay any no hanefa izany. Amen. Ipetraka amin'ny fiangonana ivavaka mangina. Ho an'Andriamanitra iray ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary fanahy masina. Amen. Manasa ny mpandray fanasan'ny tompo hiatrika ny fanomanam-panahy.
riavana dia aokontsika aka ny toerana ty ambany hoantsika mpanay fanasan'ny tompo araka nefa ampianarana mandrakariva moa hoe mezaka hatrantsika mba hanatrika ny fanamanam-panahy fa tsy dia hoe mahasoa loatra akory raha mandray fanasan'ny tompo kanefa tsy niomana akory dia asaintsika na dia efa lasa aza ny fotoana minitra vitsivitsy monja ihany zany fa tsy ho ela akory izany fanamanam-panahy izany. aloha manatrika fanamanam-panahy fa tsy voniny fakam-panahy mody. Aorianan'izao tsika zany dia isy ny fizarana fanomezana fanampiana andreo ava-malalantsika izay ao anatin'ny fahasairanana ary itsika fiangonana no miahy azy ireny satria Andriamanitra no miahy azy dia tsika no manana anjara didy amin'ny fiahiana ireny avantsika ireny. Dia maka ny toerantsika isika tsy hoe mamonjy ny varavarana mody akory fa tsy ny hoe tsy mpandray fanasan'ny tompo. Ainga vy kely ny biraon'ny fitandremana mba ho avy sady hoentina kely ny taratasy rehetra hoentina eto amin'ny fivorian'ny mpandray. Matetika riavana eroso avy hatrany sady mamonjy toerana ihany ny mamonjy toerana ho amintsika amin'ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy. Andeha ho iraintsika ny hira larana fahasivy ao amin'ny firana FFPM hira larana fahasivy sady mamonjy toerantsika no mihira zany ho fanomanana ny fanahy ho amin'ny asan'Andriamanitra. Mitsangana isika ary avaka malala. Reto izay tompo tonga eto anatrehanao zay satria nataonao fahazavan'izao tontolo zao zay araka ny teninao hoe ianareo no fahazavan'izao tontolo zao tsy apetraka any ambany fandriana jiro fa petraka eny ambony vata famarana ahazava ny ao an-trano. Misaotranao zay fa no hazavainy zany teninao zany zay afaka manao ny asanao manao zany amin'ny fanetretena faninanana faninjena fanasoasoana ny asan'Andriamanitra fa hatao amin'ny fandavatena saorana ianao zany fa apetraka ao am-ponaiko zany aizanay manao zany fanetretena. Sotranao no ny amin'izay nataonay mpanomponao rehetra eto amin'ity fitandremana ity izay fa napetraka ao am-ponay mba hitiavanay ny namanay tahaka ny tenanay hitiavanay ianao ohatra noho ny zavatra rehetra manatrehany ity fotoana ity ary ny asa rehetra ho tany saina sy ny tany saina teto sehon'ny voninahitra ao zany tompo am'rafo aminay mpanomponao hatrany amin'izay mbola tsy tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay no hivavahana eto zany iraina ny voninahitra ao Andriamanitra. Amen. Petraka ianareo rehefa mba miana kely eo. Eny tompoko ny fiarabana moa dia aterina mandrakariva iny Frary Tso mba hanao fety sambatsika tsy hijanony elo eto tsika fa za matahotra.
ny asan'ny fiangonana karazana tatitra angamba ny tena ho atao a zay isorantsika an'andriamanitra noho ny zay nataony ny anankiray zany a dia amin'ny momban'ny fifandraisana ivelany fanlazaina tamin'ny mpihevitra ramo ary ambara amintsika mpandray fanasan'ny tompo a fa isy valopy a lahady ny katekista ny akadivory a zaraina manomboka amin'ny heriny anio ary averina hatramin'ny faran'ny septambra 2010 reny moa dia efa fiarah-miasa efa mahazatra antsika ny valopy momba ny rakitra vata ilay hoe momba nyreny karazana asa samihafa ny velan'ny fiangonana homonery manohanana sekoly protestanta FFKM etc reny a dia navadikitsika valopy efa fanapaha-kevitsika taloha zany vadikitsika valopy l izy a dia fady a zaraina nanomboka androany a ary mijanona hatramin'ny faran'ny volana novambra zany a ny famerina azy sady mizara foantsika no afaka mamerina azy hatramin'ny faran'ny volana novambra reny zany a dia natao mba tsy aben'le hoe mipetraka eny foana misy vata foana mipetraka eo a dia lasa salaminy hoe efatra ny rakitra fa manao anintsika efa fanapaha-kevitsika moa zay a tsy verenana intsony fampisakafoanana ny mpendraikitra fobe dia fanasana azosika avy any amin'ny fobe zany a ka takany efa mahazatra moa sy iainana ato anatin'ny efitsegema dia ny hoe raha ny ambaratonga eo amboninao ny manasanao a manome andraikitra anao a dia raisinao zany a tsy andraisana fanapaha-kevitra manokana akory a fa andraisana fandaminana manokana dia fandaminana manokana zany a no natao a dia ny fikambanany firaisana sampana no anankiray a zay tena mikarakarany io miaraka amin'ny fiangonana raha teo amin'ny zoma arivo zao no fotoana zay andraisantsika anjara ao anatin'le hoe fampisakafoanana ny mpiandraikitra fobe mpiandraikitra fobe zany dia reo le valopolo menada reo no ambara tonga mitondra ny efijegema mandritry ny efataona io zany a ao anelanelany synoda lehibe anankiroa synoda lehibe ny fahefana faratampony a fa delegeny amin'io mpiandraikitra fobe io ny fahefan'ny synoda lehibe a mandritra ny fanapaha-kevitra ny synoda lehibe moa dia io ny manatanteraka azy a manao ny fanapaha-kevitra eny atenatenany rehetra mifanaraka amin'ny fanapaha-kevitra ny synoda lehibe a ary ny mpanatanteraka ao amin'ny fobe fijegema manatanteraka ny fanapaha-keviny tsara ihany ny alalantsika an'izany dia io zany a no mivory tsy ara-potoana manomboka amin'ny zoma zao manomboka amin'ny 29 azavady manomboka amin'ny 29 ka tsy ara-potoana ny fivoriana satria fanomanana ny synoda lehibe a amin'ny 17 ka hatramin'ny 4 ny volana aogosta ny synoda lehibe efijegema sady hanavaozana ny tompona andraikitra rehetra eto anivon'ny efijegema zao zany a dia information ireo dia takzany koa mbola information daholo ihany reto zavatra rehetrareto a mikasika ny sampana vokovomanga sampana eto amintsika indray zany ny vokovomanga dia nangataka ny alady ariva 9 novambra amaranana ny fankalazana fa 5 taona zareo a fankalazana moa izy io tsy dia nisy loatra hoe fiandohana dia fa tenatenany dia famarana kanefa noreo asa be dia be miandry azy ireo dia nangataka n'izany alady 9 novambra zany izy a mba amaranana ny fankalazana fa 5 taona takan'efa mahazatra moa fandaminana any amin'ny nivon'ny braony fitandremana ny nivon'ny mpevitra rano tena fanaovana an'ireny a efa ianko dia maintsy ambara amintsika mpandray fanasan'ny tompo hoe misy an'izany a daty zany a eo amin'ny fiangonana andraisana fanapaha-kevitra akory a fa anaovana ampahafantarana zay zany a ny zavatra fahatelo ny manaraka zany eo amin'ny lohahevitra faharoa zay lohahevitra fahatelo a dia mikasika ny fitaovana sy ny asa eto amin'ny fiangonana soran'andriamanitra tsika ry havana malala mbola holazaina amintsika any tsy prian-javatra mikasika an'ireny zavatra reny ary ananako teny kely le izy rehefa avy eo momba ny gropy a dia efa vita somatsara le gropy a dia nisy zavatra nanansarotra satria groupe occasion moa fidintsika io a tsy any nanahirana kely rehefa tena natao le izy a tsy maintsy nyjaina tsara ihany satria misy zavatra mety hanimba zavatra misy koa efa tena hoe tsy nandeha mihitsy taon'ny fitaovana tao anatiny a mora ihany moa no vidianantsika nisy io tamin'izay fotoan'izay dia nisy fanamboarana zany tao anatiny a vita somatsara izy a mandeha zany gropy am'izao tsika miteny zao zany tsy tratra ny delestage tsony aloha fa mandeha izy ny gropy a gropy matanjaka be io a raha mbola ny tanàna ny fiangonantsika moa zany a miampin'ny trano hafa zay mety mbola iorona eto trano vatom-piangonana mety hoe dispensaire centre médico social etc mbola ho zakany gropy avokoa zany a fanao loatra aloha mampanofa moa fa dia
raha mbola ampanofa ny manodidina ary tsika mbola afaka manao zany de mandeha izy io zany ato inverseur manuel io fa tsy le automatique mba ialana kely am'le hoe mety ho accident dia inverseur manuel io efa ato ambadika atra eo démarreur sy ny contact an'io rehefa tapaka ny jiro avy de eo ny démarrer eo ambadika eo izy de alatsaka lay manivelle le inverseur de avetrany ny gropy ny momandreo soratra samy hafa fa natao eto amin'ny fiangonana fampahafantarana ny fiangonana dia efa hitantsika ny atao anaty fiangonana saorana ny SVM ny nanomezany an'ity tableau électronique alphanumérique ity zay tsorona fa lafo reny zavatra reny ao ny fitiavana n'Andriamanitra fitiavana ny asan'Andriamanitra de nanao zareo tsy filaza loatra moa ny sifra amin'ireny amin'ny hoe ho an'ny olona namme fa io moa aty am-piangonana de tsy maintsy lazainy reny atratrana didina 17 millions tany vidiny tableau alphanumérique io zay napetraka ny vokovoko manga ho an'ny fiangonana dia takzany koa vitantsika ny soratra rehetra ny velan'ny tokotany any any vavady zany misy soratra mampafantatra hoe ny fiangonan'i Jesosy Kristy ta Madagasikara dabaratany Antananarivo andrefana ary salema vaovao 67 hectara ity misy atsika dia reny moa endrika ivelany any fa miezaka tsika amin'izay mety hoe endrika anatiny ao anatin'ny fiangonana io dia ny ezahana mba ho zavatra tsara napetraka eo reo mipetraka rehetra eo zany tsy misy soratra loko reo fa plexi glasy plexi zany napetraka am'ireo mba ilana am'le hoe rehefa elaela ny masoandro zany de farany vasoka le soratra na hoe simba le soratra fa mba aritrela zany izy ireo somary lafolafo ihany no manao azy sainga mba aritrela izy dia nataotsika zany zavatra zany de tak zany koa efa vita ihany koa ny dindinika azahoana manao ny WP-mpiangonana mitoy foana ny etsika am'le hoe falitsika de manao de misy koa ny dindinika mikasika an'ireny fandaminana nataon'ny tompona andraikitra tatao anaty fiangonana misy olona zay ny fanarahana tatao anaty fiangonana hoe afaka mitondra azo voamboana avy any nala ka reny no anamboarana ny W fa atao voamboana le W tovitovy ihany ny vidiny isy le varonga dia hoe atao de misaotrana ny tompo fa efa misy moa zany zay ny ray camion amin'io azo voamboana io mahatratra eo amin'ny 17 millions 600 000 francs eo ray camion vita eo amin'ny W folo eo zany na mihoatra kely izany W mety vitan'ny ray camion zany tsika mbavaka fa mbola tsy misy tena hoe fanomboana akory izy efa hoe manomboka any anaty ala any efa vitany misy fanapahakazo ary atenena fa vita tsoely zany dia hoentina aty Antananarivo zay zany reo asa ataotsika tsara tsika mahalala an'ireny ny mariako fotsiny de zao reo asa atao eto am-piangonana ny asa rehetra mikasika fotodravitrasa ny gropy fanoratana fiangonana mety hoe fanamboarana an'ireny toalety reny le toalety koa zany zao efa nyfitaina tanteraka le zavatra madinidinika hoe simba eny an-dalana tsy maintsy manao entretien tsika reny de volan'ny fanorenana miala am'ireny ary lazaina eto fa miafiafy any tsika ao anatin'le izy kanefa zay moa zany ny zava-misy hoe volan'ny fanorenana nanorenana reny tsy misy hoe tataniny mpitandrina akory reny na hoe tataniny braon'ny fiangonana avetrany de avy any amin'ny fanorenana reny de mivantana makany am'izay mila azy reny voly reny zany tompoka dia takzay koa ny fiangonana moa zany de mbola miaina kely tsika am'le hoe rakitra anankiray no iainana miaraka am'ireo hoe vokatra sy ny rehetra misaotra ny tompo fa mbola afaka miaina ao anatin'izany isika mikasika ny fanorenana zany de hoe io kosany aloha de mazava natao anaovana an'izay io raha misy ny asa miandry eto amin'ny fiangonana asa maika tsy maintsy atao de atao zay namora na lafo tsy maintsy atao le asa fa n'Andriamanitra moa zany asa zany anjara ny adidiny ny any amin'ny fanorenana miaraka amin'ny braon'ny fitandremana zay tantana an'izany no mamoaka ny kaonty marina sy mazava ka ho hitantsika kristianina zany rehetra zany misy moa ny zavatra sasany zay tsy maintsy zavatra sasany na ny zavatra rehetra koa zay tsy maintsy hitondrana fanapahakevitra eto amintsika ihany hoe hividy an'izao tsika de tsy maintsy misy fanapahakevitra zany fa tsy hoe salaminy hoe nividy groupe zao de nisy fanapahakevitra fa tsy hoe avy hatrany de tapahana any akory zany zay zany ny amin'iny ny vavady mbola isy asiana soratra ihany koa tsy mivavady etsy zany hoe le vari zao izy manao an'izao de misy soratra ny avelany any fa ato anatiny zany sala moana le izy de nanosokevitra moa ny namana maro ary efa nijerena teo amin'ny mipevitra raha hoe ho asiana soratra vavadika ny aty anatiny zany resahako de asiana soratra io ndray de tena soratra loko mihitsy
ny eto mivavady voalohany zany dia asiana soratra hoe hotahina ianao raha miditra ary hotahina ianao raha mivoaka Deutéronomie 7:25. Fa ny ato amin'ny ilany a dia mbola tsy hita ny soratra apetraka eo fa nanapa-kevitra fotsiny mpievitra raha tamin'ny lahady hoe atao hoe asiana soratra hoe Jesô eo, zany hoe ohatra hoe o Jesô zany lalana sy fahamarinana ary fiainana, asiana an'izay eo zany a mba hifameno ilay soratra anankiroa amin'ilay vavahady. Zay zany a ny amin'ireo asan'Andriamanitra eto amin'ny fiangonana ry havana. Isaorana ny tompo atsika tsy dia makao loatra fa entanina ao a mikasika ny fitezam-panahy moa samy hafa dia ny maraina zany ny sabotsy maraina sy ny latsinainy maraina dia efa velona tokoa ny fampovavahana. Isaorana ny tompo a mahatratra ny amin'ny 100 ohatran'izany aza ny olona tonga maraina 20 raha farany kely amin'ireny andro tena farany mangatsika ireny manodidididina ny 100 ihany ny olona tonga miara-mivavaka. Ety ohatran'izany aza amin'ny fotoana maro ka matanina hatrantsika hivavaka, tongava mivavaka alatsinainy maraina, tongava mivavaka sabotsy maraina. Fa raha tsy mivavaka tsika dia tsy manantena ninina avy amin'Andriamanitra. Afaka manantena ninina avy amintsika raha tsy tena mivavaka, tena mangataka ary tena mandoalika, tena talao amin'Andriamanitra amin'ny zavatra ilayntsika eo amin'ny fiainan'ny fiangonana sy ny fiainantsika manokana. Satria ny fiangonana dia tsy mandeha mihitsy. Sahala amin'ny hoe tsy misy fiara mety mandeha na manana motera tsara tarehy aza rehefa tsy misy pneu. Dia tahaka izany koa mety tsy azo bataina moa ny fiara fa mavesatra. Tahaka izany koa fiainam-piangonana raha tsy ao ny vavaka tsy mandeha io raha tsy ao ny tenin'Andriamanitra tsy mizotra ny fiainan'ny fiangonana dia mifanentana ao amin'izany tsika. Ny fampianaram-pinoana ihany koa rehefa talata hariva dia misy hatrany ny fampianaram-pinoana talata hariva ary misy ny vondrom-bavaka atao mandritra n'izany talata hariva manomboka amin'ny 9 sy fefany no fotoanantsika isaka talata hampianaro zany no loha hevitry ny talata hariva zay ataontsika io. Ary farany holazaiko tsy atao anatin'ity fandaharana ity kanefa dia holazaiko foana sy averiko amintsika foana hoe miezaka tsika tsy matoritory mihitsy amin'ireo asa zay samy hafa miandry antsika. Marina fa eo ny W zay efa mizotra, eo nyzao efa mizotra, reny nisy ny resaka ezaka tsangam-bato zay efa mizotra, saingy tsy ampatoriana ilay izy. Fa miezaka foantsika hamita nyreny asa ireny ary ny tsangam-bato dia tokony tsy varimbarintsika fa hiezaka anao zany ao anatrehan'ny tompo mbola be deaibe ny ezaka atao, mbola tsy mahatratra atsasan'nkorytsika raha ohatra ka le eritreritra dia mbola tsy mahatratra atsasan'nkorytsika ao anatin'io fa dia miezaka tsika mangataka amin'ny tompo fa aza moa ny asa ary tsy ataontsika toy ny ho an'olona zany fa ataontsika toy ny ho an'Andriamanitra tokoa satria asan'Andriamanitra tokoa zany mpanompon'Andriamanitra tokoa no heverina ao anatin'izany ary dia mivavaka tsika mba hatateraka tsara n'io ezaka tsangam-bato fa raha avy ny farany taona imbolana sisany avy ny farany taona dia antenaina ho voninahitr'Andriamanitra fa ho vita zany ezaka lehibe zay apetrakantsika amin'Andriamanitra izany. Farany dia efa mandeha hatrany ny fampifanana mikasika amin'ny hoe mamangy namana. Io moa mbola sarotra amiko ny anazava azy eto fa efa nisy fifanana indray omaly fifanana amin'ny antsoina hoe fomba fiainona. Omaly zany ho an'ireo tompon'andraikitra eto amin'ny fiangonana vakiparitra, mpiandry, dia mpitoroteny, nisy ny antsoina hoe fomba fiainona amin'ny endriny vaovao zay antsoina hoe écoute active ampifanana ny tompon'andraikitra mba hay miaino ny hafa sy ny mpiara-mivavaka izy ireo. Zay zany ny raharaha eo am-pelantanana tompoko raha misy zavatra ho an'ny taniana angataham-panazavana dia omena an'izay tsika dia anana fotoana viditsika rehefa avy eo anaovana fanomanam-panahy ary farana ny fotoanantsika aorian'izay. Faray fanasany tompo fotoana tompoko rehefa tsy misy zany tsika amin'ny fanomanam-panahy zao miomantsika amin'reto hira ireto tsy asahirana loatra atsika. Hira larana 300, hira fanampiny larana 412, 403, hira fanampiny larana 412, hira fanampiny larana 2, hira fanampiny larana 2 ary ny hira 4 andininy 4 fanoloran-tena amin'Andriamanitra rehefa vita ny fanavozam-panoloran-tena. Andeha raiso ny baibolitsika ry havana malala, andeha sika hiara midera ny tompo iray lalan'ny salamo 500.
andininy voalohany sy ny andininy faharoa ihany. 5 andininy voalohany sy ny faharoa ary ny hira 3 sy 700 izao. Tanganary afako lahatra ny tomposika. Jesu tu potsarawa yeresila atra visa babe nera civitaku mandi futra anite naku milela pa la di yare faye fadi sule ibe kuse utse uyetana ni marikini utaku ampiasa ni rafu amamela ni luku. Salamu fadimy amby 100 andininy voalohany sy ny faharoa manao hoe dia raha an Jehova miantsony anarany atao fantatra any amin'ny firenena ny asany irao azy mankalaza azy saintsaino ny fahagagana rehetra ataony. Amen. Avakisika. Raha misaintsaina ny fahagagana rehetra ataonao eo amin'ny fiainanay izay Andriamanitro, menatra izay zato fiainanay fahotana ny adalàna fiainan'izao tontolo izao, na dia manono tena sy nonona hoe kristianina zay ny fomba fisainan'ny zao tontolo izao, lalana falenina ratsy fanahy, ny fievitra izay tsy mahalala an'Andriamanitra zay. Gataka aminao zay ary ankehitriny, rehetra izay tonga manatona anao. Iaona aminao zay tsy hanamarina ny tenanay eo anatrehanao, na ilaza amin'ny namanay fa olo marina zay, fa niaiky ny fahotanay. Elokay rehetra fa vela ny elokay andray ny fanasana masina zay tony nefa any an-danitra sady, ka izay ataonay ety dia ataonay rehefa miany zay. Raina ny voninahitra ao Andriamanitra naran Jesosy fanetozana. Amen. Desika maky fany avy ao amin'ny Apokalipsy sy 7 izay efa kitsika tao anatin'ny teo 7 ka raisitsika ny andininy 710 ary zanona eo amin'ny 20 ihany zany. 710 andininy hatramin'ny 20 Apokalipsy 7. Vaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo ary iarahantsika rehetra mamaky izany soratra masina izany manao hoe: ary soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Laodikia, izao no lazain'ny Amen, dia ilay vavolombelona mahatoky sy marina, dia ny andohany izao zavatra noharian'Andriamanitra izao. Fantatro ny asanao, fa tsy mangatsika na mafana ianao, aleo mangatsika na mafana ianao, fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsika, efa alohan'ny vavaka ianao, fa hoy ianao: manan-karena sy efa niary fananana be aho, ka tsy manan-java mahory. Kanto tsy fantatrao,
fa ianao no ilay ory sy manitra sy malahelo sy jamba ary mitanjaka dia manoro hevitra anao aho. Ny amiko volamena voadio tamin'ny afo mba hanan-karena ianao ary fitafiana fotsy ho tafianao mba tsy sehon'ny henatrao noho ny fitanjahanao. Ary odi-maso ahosotrao ny masonao mba ahiratanao. Ray masono manamasinanay amin'ny fahamarinana, teninao no fahamarinana. Amen. Hira fanampy ny larana faharoa eo ampipetrahanay antsika andininy. Hira fanampy ny larana fahaefatra azafady andininy faharoa. Efa naiomidina azamba mandao manayana kolokolo za itombo fahendrena ka tsy afo niaraka mina ota sy rendrarendra samite andavana suyaniso eo ianafanay kononahita ny fianana. Avakisika tompo reo ny teninao ty amin'ny olo-kafo reo no miantefa fa miantefa ty aminay mivantany reo teny naro zay ay mandiny tena naro zay iova hevitra ray ny fitazantsara anao ka velona zay fa tsy ho faty eny aminay sotra tompo. Amen. Toroteny lava no zaraina keriavana atoko ny fandraisana zao eritreretana fiangonana fito apokalypsy natany Asia Minor Asia Mineur nanoratana Turquie amin'izao fotoana izao laza ao anatin'ity ohatra masin'ity mampieritreritra fa amintsika amin'ny teny izao dia mirona be marina fa mbola fitondrana republikanina ny any rana tsotra miankina ny fivavahana fa mirona be ny vahoaka turka pression tosika mafy ataon'ireo ilay slamo mahery fihetsika sady manao fanerena kolaka ny saina ny fanahiny rehetra dia rehefa antanina ny turka amin'izao fotoana izao dia gataka ry zareo mba firenena slamo piarana ny alana slamo any eritreretra iny zany satria symbolika fiangonana maneran-tany reto fiangonana zay nosoratany reto eritreretra zany etsika kristianina tena raha teo ihany koa fa izay tiana ho resahana dia ny hoe fiangonana tany Laodikia fiangonana fahafito iresaka ny Laodikia na ny tanàna ny Laodikia dia iresaka ny hoe fiangonana ity dia lazay ny tompo hoe matimaty sady tsy dia mafana ed ary aretina mahazo ny fiangonana maro ed mafana angatsika ihany koa fa ny tena zava-dehibe lazay ny ato dia nyzao inona ny tena antony mahatonga fiangonana ho tahaka izany mahatonga ny fiangonana ho tahaka izany mitohy amin'ilay fampianarana nataontsika teo ianao hoy ianao hoe manan-karena sy efa niary fananana be aho ka tsy mananjava mahory tanjo sy fantatra eo fa ianao no ilay ory sy mahantra sy malahelo sy jamba ary mitanjo fanana-karena fananan-javatra
zavatra misy a tenatsika kristianina asanareo raha mahatsapana zany ary rehefa mandinika tsy voatery ny tenanao fa mandinika ihany koa fiainana hafa ianao rehefa mahantra ny olona tena tsy manana ny olona eo ianao manantena ny olona hoe tena hitodika amin'Andriamanitra any tsy mitodika amin'Andriamanitra ny olona fa mitodika amin'ny zavatra hafa izy fandray no ataony sampo lasa izy makalatra lasa izy manao an'izao zavatra tsy akasitrahan'Andriamanitra rehetra zao everina ny olona zay mantsy ny eto amintsika eto Madagasikara zany dia teny ny olona mangalatra mahatonga ny olona miova toe-tsaina tahaka izao dia ny fahantrana marina zany fa tsy marina zato isan-jato dia misy indray anefany tena nomen'Andriamanitra harena anjo dia lasa mpanompo an'Andriamanitra la manompo an'Andriamanitra tenatenany ny tenda ho ny lazany soran'ny malagasy azy ny tenda molotra ihany no maha-kristianina ny fiangonana tany Laodikea nampieritreretin'ny tompo hoe menao nge manan-javatra eritra ianao fa manan-karena ianao manana zavatra betsaka ianao a manodidina anao raha lazaina amin'ny teny hafa zany amin'ilay mahazatra manana herijika manana potentiel tanjaka be ty fiangonana atao Laodikea ty saingy io potentiel nananan'io mihitsy io no nahalesoka azy satria nanjary natoky an'io izy ary aro ako asa nakady vory moa nira arony ako nao fiangonana ny olona tao asa marina akady vorona hoe na dia tianefitra azy ianao ry akady vorona n'Andriamanitra ianao sady tian'Andriamanitra ranatrika teo manahita an'izany any amin'ireny ambavolo tsisy dabilio tsara tarehy tsisy dabilio vombona tsy misy tengo tsara tarehy any tsy misy dabilio any orga tsara tarehy any tsy misy nininina any indraindray petraka amin'ny tany ny olona any andeha tsy moatsinananao voanganana nanao tournée-tany Fenoriversity tsy moatsinananao fiangonana anankiray ny fiangonana tranzokala amin'ny zozoro tongilana ohatr'izao fiangonana miangonao ny olona sola 100-200 miangonao fa inona mipetrahany eo tany adina tany ny olona mipetraka amin'ny tany le olona ao tsisy nininina kely hazo kely gozogozona iny koa ny pilipitra tsisy nininina ao fa mivavaka ny olona ao fitaovana malala nanan-javatra betsaka aoka koa tsika tsy dia hoe hitehitra amin'ireny zavatra eny avy ny fampieritetana eo amin'ny fiainana andavanandro raha men'Andriamanitra ianao amin'izany ny fona fa ambinan'Andriamanitra ianao a azakinona amin'izay nanambina n'Andriamanitra anao ny fonao fa akino amin'Andriamanitra izay nanambona anao zany nge no mampanompon'Andriamanitra antsika tsy amin'izay nanambinana antsika no iteheran'ny fotsika fa amin'ilay nanambona antsika Andriamanitra hoe manoro-hevitra anao izy mba vidy volamena voadio zany dia hoe an'io any dia hoe mandany ny arena mandany ny vola amin'ny fanompona an'Andriamanitra zany lazainy amin'io ka fampieritetana ry havana dia hoe samyba matsapa tena ihany sy mitsapa tena ihany tsika mandray fanasan'ny tompo andray tsika zao atoka hoe tsy tory-teny lava no ilaina fa fieritrretana no hoe andray fanasan'ny tompo ianao zao fandraisana ny fanasan'ny tompo a sady mahafinaritra izy io amin'ny lafinilana satria aza ny famonjena efa azo hoe fandraisana fanasan'ny tompo koa milaza fa mbola tsy tanteraka ny famonjena fa mbola mizotra makany amin'izany famonjena zany tsika zany ny fandraisana fanasan'ny tompo ka lafinilana zany a dia raisina amin'izay le mahafinaritra fa efa azo ny famonjena fa amin'ny lafinilana dia ny hoe mbola tsy tanteraka famonjena ka famerenina ny tompo amintsika indray io hoe tena manana fifandraisana marina amin'ny tompo ve tsika tena manana fifandraisana matotra amin'ny tompo ve tsika tompo marina ve ny ifandraisantsika andremy tsara amintsika kristianina zany dia mila mitandrina hoe raha misy nanambina ny tompo atsika tsy reny nanambina ny tompo atsika reny tsy itsika velively no hifikitra amin'ny trano fiangonana fiangonana trano re maritra ny trano fiangonana inao ny trano fiangonana ny tempolin'Andriamanitra salamo 2:20 fa efatra 20 no Andriamanitra zay monina miara-monina zany no hitiavako ny trano fiangonana tiako ny tenin'Andriamanitra tiako ny baiboly ko tehiriziko tsara fa tsy tia baiboly hoditra ty
tsy tiakory no ametrahako ny foko fa ny tenin'andriamanitra zay ao anatiny. Tiako izay nomen'andriamanitra ny arena nomen'andriamanitra fahasoavana nomen'andriamanitra saingy tsy ny fahasoavana nomen'andriamanitra no ivavahako fa ilay andriamanitra zay nanome azy zany. Zany ny fiainana kristianina. Aoka fanafo amin'ny fanompona ny tompontsika. Tsy hitrak'andriamanitra raha tahinika mpandray fanasan'ny tompo kanefa dia matimaty. Misy be dehibe ny fiainana hoe matimaty. Matimaty iny mpandray fanasan'ny tompo hoe tsy mandray raha tsy isam-bolana. Miangona raha tsy isam-bolana rehefa andray. Maty zany. Matimaty io ny mpandray fanasan'ny tompo hoe tsy manatrika katoka akory, tsy manomam-panahy, tsy manatrika katoka moa efa mety hoe tsy afaka manatrika fa na any an-trano ary tsy mba mivavaka akory, ny homana akory fa tonga avy dia mihinana aty am-piangonana. Maty zany. Mila olona mafana fo Andriamanitra. Mafana fo. Ny mangatsipo dia hafanain'Andriamanitra. Fa ny mafana fo dia irahan'Andriamanitra anao ny asany. Aoka hafana fo amin'ny fanompona ny tomposika. Mahereza ry havana fandefa fanasan'ny tomposika. Hoe dinio ny hafa. Ireny hoe matimaty sa tena mirehitra tsara. Fa nao no mandiny tena hoe tena mirehitra ve ny lanjiroko, na mazava ve, tena mafana ve, sa ilay eo indraindray mafanafana, indraindray mangatsiaka nahatra ho an'Andriamanitra afaka sika. Tena mandiny teny zay mieritreritra. Ary misy teny mampatahotra anay eo amin'ny apokalipsy io fa hoe satria efa matimaty ianao fa tsy mangatsiaka na mafana dia efa alohan'ny vavako ianao. Mpianaro ary zay hafana fo amin'ny fanomponanao. Sory ao aminay ny hevitra rehetra zay mahatonga anay ho matimaty amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Tsy hafana, tsy hangatsiaka. Eo ihany. Tsara eo anatrehan'Andriamanitra. Tsara ihany. Metimety ihany. Tompo, esory aminay zany. Ataovy terak'izay. Elona ho an'Andriamanitra. Maty ho an'Andriamanitra. Fanasan'ny tompo ho an'ny tompo. Ary nalanitra vaovao. Ery tompo. Ataka fa araka amin'ny maro. Raha fo aminay. Artsoana ihany fa any misy marary any amin'ny ankonana ihany, misy any. Tsy olona mpiaray vodirina aminay, miasa aminay mpiara mivavaka. Anatin'ny firanana. Manakany manak-tafy. Tsy mahita izay ale izay isitriany loha. Raha eo amin'ny Jesosy. Alao aminao. Omeo an'ny tafitrano. Anina ho an'ny fananao. Sinany ny anarana. Antany ho taky ny any an-danitra. Eo anay nio izay anasa hazo ao anay ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay ny eloka tamin'ny. Anay fakapanafa manafana amin'ny raha. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra. Anavoan'ny fanoloran-tena isika miaraka amin'ny hira fanampy ny larana faharoa. Tsy atao mitarazoka loatra ny hira fa mary iraina mavitripitrika ihany. Anande, ni verse ya suna.
faefatra andininy faefatra mandolotra ndrakitritsika ary avy hatrany dia mandray ny tsotrano aoriana izany. Raisy nitsodrano avy amin'ny tompo ary izay manome voan'ny mpamafy sy mofo hohanina dia hanome sy abe ny voa fafinareo ary ampitombo ny vokatry ny fahamarinanareo. Anakarena amin'ny zavatra rehetra ianareo ka androso amin'ny hitsy dia mahatonga fisaorana n'Andriamanitra. Man'Andriamanitra irery an'ny voninahitra amin'ny anarany Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Ravintsika dia manao fety sambatra fa tsika tompona ndraiky teto amin'ny fiangonana kosa sampana fikambanana era sosialy sy ny tompona ndraikitra raon'ny fiangonana sy ny hafa dia izara fanomezana ho an'ireo avantsika sahirana isika. Metrany dia makatsy ambadika ny diakonina mivavaka mamarana ny fotoana dia avy eo manao ny fizarana. Avantsika sahirana dia miaraka amin'ireo mpitandrina retraité na vady na velan'ny mpitandrina no domandry na tahaka izany tahaka ny efa mahazatra antsika eto amin'ny fiangonana.